Malagasy raha isy mifankaty ika mafy sy fireranandria ny faefatra noho ny soratra masina hoe tsy maintsy mifankaty isika jaona voalohany toko fahatelo andiny faraika amby folo tapamby no ny fahatrarana ny faha-empolo taona ny fahaleovan-tena-pirenena dia ndeha hiara isaotra idera ifaly ifampahery ifampitondram-bavaka e Madagasikara ny Kristy Malagasy raha isy mifankaty sabotsy 7 jona manomboka amin'ny 5:00 dienizao azy dia tsy dio ny pejy Facebook ika mafy sy firerana hitanao ny hira sy ny dia afaka iarahan'ny ankohonana na ny mpinamana alefao ao amin'ny groupe FB mpanohana sy mpankafika mafy sy firerana dia asihoika manentana antsika samiary mandray anjara mifanentana anao ny ika Madagasikara ny Kristy Malagasy raha isy mifankaty izao koa dia samy mifampirarisoa alefa tsy kelikely mandritry ny fotoana amin'ny 7 jona zany amin'ny valora latsaka fahefany koa isika dia samy hiara iky any amin'izay toerana misy atsika any hoe Madagasikara any Kristy Malagasy raha isy mifankaty omany ary mifaneva mikirioka nijirokely sy ny sisa e tadidio ary sabotsy 7 jona amin'ny 5:00 ika mafy sy filerana andiany faefatra isy mpanakanto maro sy mpanompon'Andriamanitra samihafa hifarimbona amin'izany Madagasikara ny Kristy Malagasy raha isy mifankaty ndao ary fiadanana daholo tompoko tonga sotsika eto amin'ny pezinika mafy siderana tonga ty Leandro lehibe tarabaina aloha tratry ny asaramandry tsika omaly feno 10 taona nazoatsika ny fahaleovantena androantsika tena fiderana ivavaka ifampizara tena mbola tsisy ohatry ny androany hatramizika mafy fiderana na raha tsika hatramizay maro be ny olona andray anjara androany mpidera maro mpanompon'Andriamanitra maro sarangan'olona maro hitatsika eto daholo zany dia nizao dia efa manasanao izahay efa izy ty tsy hoe mbola test ty efa izy ty manasanao sady izahay tahaka ny fanaotsika hatramizay ifampizaritsika tonga dia zarao ty lien ty tena hankalaza ny faha-10 taonitsika kristianina rehetra malagasy maneran'izao tontolo zao androany dia fa izy ty reto afaka ifampiaraba sady indraytsika araky ny efa fanaotsika 10 ora tsy diso dia efa miainga ty direct ty nilazaitsika fa zao tsika dia efa ifampizara zao tsika dia efa ifampizara zao dia efa manasa ny namanao rehetrarehetra ianao na Facebook raha tsy manana Facebook izy misy koa ny ika mafy fiderana ny chaîne YouTube ny ika mafy fiderana fa ka amplazanao hoe misy koa ny direct live ihany dia tena hoe fiadanana ao atsika rehetrarehetra fiadanana ao atsika rehetrarehetra ifetitsika androany ifalitsika androany kristianitsika falitsika fa nandresy ny firenetsika ary nanomboka efa tamin'ny efa tany amin'ny confinement début confinement tany no niraisaintsika hoe rava manda Jesosy misandrata efa be debe nietsika nataotsika nivavakytsika nanomboka tamin'ny 1er mai nandoalikitsika isanandro sanantsika tsy akijanona hatramin'ny androany mbola lasa foana zao fotoana androany mbola miavaka noho ny hatramizay sady isy ny fiderana isy ny fizarana teny isy ny firarintsoa ary isy ny vavaka mpanompon'Andriamanitra maro ny vavaka mpidera maro no iaraka idera olona karazany maro no andray anjara androany artista maro nafantatra na mbola tanora anarany Madagasikara na aty avelany tena feno fotoana androany ary tena petratsika amin'ny tompo afaka mitondra bavaka koa ianao fotoana androany dia afaka fampiaraba zany tsika afaka mitenenao hoe izy ianao avaizy ianao arabainy tsikelikely dia nizao sady dia efa manasanareo zay zarazareo ty lien ty efa izy ty amin'ny afaka ora vitsy dia efa mandeha mivantana koa amin'ny radio maro tsika any Madagasikara
fa de fa zao aloha zany tsika de fa ifampiaraba de fa zarazarao na amin'ny MP na manao séance vidéo ianao na ny amin'ny groupe zay misy anao naiza misy anao zarao de fiadanana ho anareo rehetrarehetra miarabanareo rehetrarehetra zay fa milaza fiadanana ato de teneny hoe avaizinareo avy any Madagasikara aizany quartier aizany ville raha tsy any Madagasikara fa ny amin'ny toerakafa raha avy any ivelany de teneny hoe aiza ty Chine na ny France zay tianareo de ifampiaraby tsika de andefa hira kely aloha zany tsika de ifampiaraby eo de arabaina tsikelikely zay olona miresaka eto ndao tsika mba ifampizary ndao tsika mba ifampiaraba afaka mifampiaraba koa tsika hoe arabaina tratry ny 20 taona no nazona amin'ny fahaleovantena lasa ry zao alefa ara-nira voalohany de ifampiaraby tsika lasa zao
eny are miarabantsika rehetra miarabany avany androbe misy avany agoangojo avany Chine am'izao fotoana zao a miarabany avany andohana Mantreza misy ny famiravelomanana avany Ambomiandra miarabantsika rehetra be de be laza fiadanana ato a tena hoe fiadanana ho anareo rehetrarehetra ifetitsika androany kristana maneran'izao tontolo zao no ifety androany a de angatany aminao am'izao fotoana zao a zarazarao ty lien ty a efa izy ty a amidimitsika tena hoe amidimy ora katrokotsika manomboka fa efa izy zao a ampiomany daholo ny tapaka sy namana ideritsika ihiritsika anditsika ifampizaritsika ifampirarisotsika ivavakytsika maro de maro ny olona andray anjara androany a ary tena hoe hatram'izay hikamafy fiderana rehetra na tena hoe nisy de androany tena maro a ny fandray tanana maro a no tena hoe nanosika ary tena hoe ny raisaina anao an'izao hetsika izao ka tena zarao fa tena mbola tsy nisy ohatry ny androany a satria fety-pirenena na tratran'ny fahempolo taona ny fahaleovan-tena i Madagasikara tena hoe fandreseny zany reto fandreseny zany a ary efa maro ny hetsika nataontsika teto amin'ity pejy ty a zay tena nanova na ny atmosfera tany a Madagasikara mivavakytsika tena hoe nandoalikitsika nanao zavatra be de be tsika ary fantatro fa tena efa niasy Jesosy maro zavatra nitranga hatram'izay nisiny zay hetsika zay a mety hoe tena hoe mety mijaly ny firenena maro am'izao fotoana zao fa Madagasikara anisany mijoro am'izao fotoana zao a ary Madagasikara anisany mpandresy am'izao fotoana zao a de afaka mifampiarabatra-tsika tahiny tompo daholo a tonga soa avy any Saodia fiadanana daholo a be de be mirarisoa atao fiadanana aleloia de tena hoe mahafinaritra ndao itsika ifampiaraba dao tsika ifampirarisoa de tena zarazarao reto zarazarao tena tsisy ohatry ny androany a ifalitsika ho am Jesosy a tena tsisy afa-tsy ny anaran'i Jesosy misandratra androany a fandresena androany a de andefatsika ndray raha nira manaraka lasa zao Azoko antoka loatra, azoko antoka tsara ilay Andriamanitry ny fiandohana sy fiafarana izy nahary ahy sy natoy zao anao fitiavana mandrakizay no nitiavany ahy nitiavany anao azoko antoka loatra, azoko antoka tsara ilay Andriamanitry ny fiandohana sy fiafarana izy nahary ahy sy natoy zao anao tiavana mandrakizay no nitiavany ahy nitiavany anao mpamafanina no masoko nahitava olana hoaye tikoka tsy atakaloko ny Andriamanitry tsara fanaye lapanao ny tsara tsy mpamindra fo tiavana mandrakizay nitiavany anao nitiavany aisho zao matoky azy mandrakizay tory mianarany any no antsoko hitoetra toampoko lehibe ny finoko zao matoky azy mandrakizay tory mianarany any no antsoko hitoetra toampoko lehibe ny finoko azoko antoka loatra, azoko antoka tsara ilay Andriamanitry ny fiandohana sy fiafarana izy tsy nandao ahy tsy mamanady anao fitiavana mandrakizay no nitiavany ahy nitiavany anao nandafany ranomasoko nahitava olana hoaye tikoka tsy atakaloko ny Andriamanitry tsara fanaye lahay fanao ny tsara sy mpamindra fo fitiavana mandrakizay nitiavany anao nitiavany aio zao matoky azy mandrakizay tory mianarany any no antsoko hitoetra toampoko lehibe ny finoko
Iararany any no tsoko itoetra tompoko lehibe ny finoko zao matoky azy ho mandraky izay dory Iararany any no tsoko itoetra tompoko lehibe ny finoko lehibe ny finoko lehibe ny finoko eny are tonga sony ana Strasbourg nareo ndray aloha fampiaraba taminay ato de tonga sonareo tonga so daholy efa mitomby antsika misaotra atsika zay efa mizara de manasa anareo izara ty direct ty ideran'Andriamanitra tsika androany tena feno fotoanatsika ao anatin'ny adiny 3 mahery zany raha efa kotina dôly zay efa nanomboka teo anatin'ny adiny 3 mahery ao ambany fanatrehan'Andriamanitra miaraka amin'ny Jesosy mbola tsy misy ohatry ty pandray anjara maro tena pandray anjara maro tsy voaisa tsony na mpidery zany na mpitondra fivavahana zany na olontsotro zany na sarangan'olona maro be mihitsy ny andray anjara androany mbola tsy nisy ohatry ny androany fiadanana ny avany Ambohimanarina fiadanana dôly tena hoe zay olona rehetrarehetra miaraka aminay androany de raisinay ampitiavana hiaraky atsika ny fety androany satria ny malagasy rehetra maneho an'izao toy izao tsy ny olona any Madagasikara ihany na ny atoko politika iray na ny mpitondra fivavahana iray no fetehany fahempolo taona fahaleovantena fa malagasy naleo tena nandritsy ny fahempolo taona zay firenena Madagasikara de tsika malagasy rehetrarehetra zany ao anatin'izany daholo ka ny raisaina olona maro no ny raisaina nanao hoe ndao anao etsika ndao tsika iraisaina ideran'Andriamanitra ame voninahitra an'Andriamanitra ametsaka an Jesosy amizay tena hoe ametraka ny firenetsika eo ampelantanan'i Jesosy de tena deklarentsika androany nika misy ny hira fiderana misy ny dio ataotsika de efa mifampiaraba saditsika am'izao fotoana zao miaraba anareo rehetrarehetra anaiza misy anareo de mitovy loha zao ny zavatra sainay ataonareo hoe mba tena ho iraitsika ary tena hoe ho marotsika ny araka idera sy ame voninahitra an'Andriamanitra androany de zarazarao reto ty lien ty zarazarao ty direct ty efa misy ty direct ty raha tsy mana Facebook ny namanao na ny havanao de teneny fa misy YouTube de aveo koa afaka ora video de fa andeha direct amin'ny radio maro any Madagasikara koa ty etsika ty satria miraisaina malagasy rehetra maneho an'izao toy izao de mbola afaka tenenao hoe avaiza ianao efa ifampiarabitsika de afaka minitra vitsy sisa 10 ora katroka lasa zao miaingy zao de iraisaintsika hiaina zavatra mbola tsy niainantsika hatramizay miaraka amin'Andriamanitra miaraka amin'ireo kristiana maro maneho an'izao toy izao asina hira kely de fa tena lasa amizay zao lasa zao are na de misy azy ireo fisedrana tsy maninona fa any amparany izany rehetra izany ho fifaliana ihany na de misy azy ireo fahorina na mandalo ady sy fijaliana tsy maninona fizany rehetra izany Jesosy no miady hoaetrany Jesosy ani Jesosy atrany tsy ho foana ny fanatenako fa eo ianao miaino ireo fitarainako mampahery aimba iatanako Jesosy vatolampy eriko na debe azy ireo fahavalo reo mikendry maniry ao lavo
tsy maninona fa eo ny tananao zay mampijoro ay sy mampandresindray na te misy azy ireo mpanaratsy reo maneso sy mpandrapiraby tsy maninona tsy ataoko sakana fizao anompanao ny fiainako efanao Jesosy ani Jesosy atsani tsy ho foana ny fanantenako fa helena leno ireo fitarainako mampahery aimba iatanako Jesosy vatola Jesosy ani Jesosy atsani tsy ho foana ny fanantenako fa helena leno ireo fitarainako mampahery aimba iatanako Jesosy vatola Jesosy vatola pieri giù io fitarainako mampahery aimba iatanako Jesosy vatola pieri vatola pieri giù Madagaskaran'i Kristy malaky ray sy mifankaty ika mafy sy firerana ndia ny faefatra noho ny soratra masina hoe tsy maintsy mifankaty isika jaona voalohany toko fatelo andiny faraika amby folo tapa-by no ny fahatrarana ny faha-empolo taona ny fahaleovan-tena-pirenena dia ndeha hiara isaotra hidera hifaly hifampahery hifampitondram-bavaka e Madagaskaran'i Kristy malagasy ray sy mifankaty sabotsy 7 jona manomboka amin'ny 5:00 dien'izao azy dia tsy dio ny pejy Facebook ika mafy sy firerana vitanao ao ny hira sy ny dia afaka iarahan'ny ankohonana na ny mpinamana alefao ao amin'ny groupe FB mpanohana sy mpankafika mafy sy firerana dia asioika manentana antsika samiary mandray anjara mifanentana anao ny ika Madagaskarani Kristy malagasy iray sy mifankaty dian'izao koa dia samy mifampirarisoa fa alefa tsy kelikely mandritry ny fotoana amin'ny 7 jona zany amin'ny valora latsaka fahefany koa isika dia samy hiara iky any amin'izay toerana misy atsika any hoe Madagasikara any Kristy malagasy ray sy mifankaty omany ary mifaneva mikirioka ny jirokely sy ny sisa e tadidio ary sabotsy 7 jona amin'ny 5:00 ika mafy sy filerana andian'ny faefatra isy mpanakanto maro sy mpanompon'Andriamanitra samihafa hifarimbona amin'izany Madagaskaran'i Kristy malagasy ray sy mifankaty ndao ary ia fiadanana dia miarahaba antsika rehetra indray tonga tsy miarahaba hono na mantezitra tena ampifaliana tokoa no miarabana antsika rehetra ao amin'ity tonga eto amin'ny pejy nika mafy sy fiderana amin'ity andro anio ity 17 ny volana jona izay iarahantsika mankalaza dia famaly ara sy fakomala ny iarahantsika mankalaza ny faha-80 taona nahazoantsika ny fahaleovan-tena miara-mankasitraka an'Andriamanitra tsika ny amin'izany fahasoavana izany ary mbola manantitra ny firarintsoa ho amin'izao asaramanitra izao miarahaba ihany koa antsika tsirairay avy izay manaraka eto amin'ny pejy manaraka miarahaba an'izay rehetra manaraka ao amin'ny YouTube miarahaba manokana ihany koa izay rehetra manaraka amin'ny onjam-peo maro isan-karazana dia tononona amintsika tsirairay avy isan-tokantrano fiadanan'ny tompo miarahaba ihany koa an'izay rehetra
any alavitrano mety tsy tazanay nareo fa ny fonay dia akaiky anareo malagasy ray antsika miara-mifankatia ary miaraka manondratra Madagasikara eo ambany fitantanan'Andriamanitra. Dia ny fotoana manontolo androany dia apetrakatsika feno ambany fahasoavana ary mananteny izay fa itsika tsiraray avy dia samy hiaraka hisitraka an'izay fankalazana fahaimpolotona zay androany, hiaraka hisitraka ny fifaliana, hiaraka hisitraka ny fiadanana izay nomen'Andriamanitra antsika ao anatin'izay mandritra ny adiny telo izay hiarantsika eto ity. Dia ho atsipiko any amin'ny mamsoavy hatrany ny fitenenana metrantsika ny fotoana manontolo eo ambany fahasoavan'Andriamanitra. Fiadanana. Ie, fiadanan'ny tompo amintsika rehetra, makasitraka ny vitana nanome fitenenana. Faly ny ekipa rehetra ika mafy fiderana, miarahaba ny malagasy rehetra ao anatin'izao fankalazana ny enimpolo taona ny fahaleovantena. Tena hoe voninahitra ho an'Andriamanitra fa na ao anatin'ny confinement ary tsika na ao anatin'ny zavatra maro dia miaraka amin'ny tompontsika manana fifaliana, manana tompontsika manana fanantenana, miaraka amin'ny tompontsika manana ny zavatra rehetra. Dia androantsika tena hoe idera sankasitraka an'Andriamanitra noho ny fitiavany atsika satria nandritran'izay fotoana maro izay dia noho ny fiahian'Andriamanitra irery ihany no mahatonga ny Madagasikara mbola mijoro ao anatin'ny fanantenana sy fifaliana. Dia androantsika misy ten'Andriamanitra ifampizarantsika vetivety fotsiny dia vao hivavakantsika ao amin'ny Salamo 3:30 andininy 12 no vakiako sy ny 15 amin'ny anaran'i Jesosy. Sambatra ny firenena izay manana ny Jehovah ho Andriamaniny dia ny olona nofidiny olovany. Dia ny 15 hoe indro ny mason'i Jehovah mitsimo izay matahotra azy dia izay manantena ny famindrapony ary mba hanafaka ny fanainy amin'ny fahafatesana. Tsy hamelona azy raha misy mosary. Amen. Androany Andriamanitra te hilaza amintsika ary malagasy rehetra. Te hanome fanantenana vaovao atsika indray Andriamanitra androany noho ny famindrapony noho ny fitiavany any Madagasikara dia andaontsika hifaly androany. Andaontsika tena hideran'Andriamanitra amin'ny fotsika manontolo mihitsy satria noho ny famindrapony no matohy izao atsika tsirairay avy. Dia hivavakantsika. Andriamanitra rainay mbola misaotra anao izay mideranao izay sy mankalaza ny anaranao no ny fahatsaranao sy ny fahalebiazanao. Misaotra amin'ny famindraponao no an'ny Madagasikara izay avahanao i firenena io Jesosy malala. Tena miavaka ny firenenay. Dia androany izay Jesosy te hanandratra anao fotsiny, te hideranao fotsiny, te hankasitraka anao ny fony malagasy rehetra. Noho ny fitsinjovanao, noho ny fitiavanao, noho ny fiarovanao an'ny malagasy, noho ny famindraponao ary tena hoe tsapanay zany Jesosy Kristy ary androany zay te hanatitra ny fisaorana, ny fankalazana ny anaranao satria tena mitsinjo tokoa ianao, mitsinjo an'ny malagasy rehetra ary mitsinjo an'ny Madagasikara. Dia androany zay anaty fisaorana anao, anatitra fanatitra ho anao zay Jesosy malala noho ny fahatsaranao satria mendrika an'izany ianao. Ndreto ny fonay manandratra anao ny malagasy rehetra n'aiza toerana misy anay amin'izao ora sy fotoana izao dia te hisaotra sy hiderany sankalazany fahalebiazanao zay. Te hiankoka eto anatrehanao zay midera sy mankalazanao noho ny fanasitrananao, noho ny fiarovanao, noho ny famoazanao any malagasy satria manao fifoazam-panahy ianao amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy. Dia ndreto izay misaotra anao fotsiny tsy noho ny fahaleovantenanay no isaoranay anao, isaoranay ny lalana rehetra fa androany izay dia te hideklare satria hoe mahaleo tena ny Madagasikara satria manana anao. Mahaleo tena Madagasikara satria manana anao Jesosy Kristy. Ianao ilay Andriamanitra ny firenena ozy ianao izay manana anao dia sambatra ary tena hoe manana fanantenana. Dia misaotra Jesosy dia feno ny fanatrehanao ny fotoana rehetra. Ianao Jesosy ny hanome an'izany fifaliana sy fiadanana izany ho an'ny malagasy rehetra. Dia misaotra Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovana izany vavaka izany. Misaotra Jesosy malala. Amen. Amen. Tena misaotra ny tompontsika amin'ny fanatrehany amin'ny fotoana rehetra. Dia raha tena faly tokoa ianao amin'izao fankalazana ny fetim-pirenena izao dia misy hika spesiala mihitsy hiarahantsika amin'ny fotoana rehetra androany. Dia misy ansandratra moa hiprezente an'izany amintsika androany raha hoe ianao sandratra dia andaontsika anao an'ilay hika izay efa nomanitsika amin'izao fotoana izao. Misaotra tompo. Fiadanana ao atsika rehetra, fiadanana ao atsika rehetra. Niomantsika efa herinandro sy andro maro zay efa nanonontsika hoe Madagasikara any Kristy malagasy iray sy mifankatia. Ndao zany tsy ho tenitenena sy ataontsika hikaika fotsiny androany fa ndao ho deklarena androany amin'izay
androany amin'izay a Madagasikara efa an Kristy de ndao iray a ndao ifankaty zay zany a no hikatsika ka de nizao manomboka izao a de fa hianatra an'izay tsika de nizao manomboka izao a de fa hika an'izay tsika asitsika chronologe asitsika compte à rebours a de izy hoe Madagasikara an Kristy malagasy iray sy mifankaty raha mbola tsy resy lahatrany amin'izany ianao de tena sady mivavaka ianao mika manonona an'izany ho an'ny fireneny malagasy ho an'ny fireneny malagasy ho an'ny fireneny Madagasikara hoe Madagasikara an Kristy miraitsika mifankatytsika de mpandresitsika am'izao enimpolo taona nazona fahaleovantena zao ndao aritsika deny zao hika an'izay deny zao manomboka zao lasary zao lasary anao alika amizay aritsika efa vonongonina ve anao alefatsika rencontre à rebours telo roa ray aotra Madagasikara an Kristy Madagasikara an Kristy Madagasikara an Kristy antenaiko fa tany atokantranonao tany ianao tena nihika an'izany hika zany mihitsy tokoa Madagasikara an Kristy malagasy ray sy mifankaty manonona ny fiadanan'ny tompo aminao sy ny ankonanao fa alibe tafaraka aminao anatin'ny hika mafy sy fiderana inona ny ataontsika androany andao aseho atsika manodidina atsika amin'ny alalan'ny hika fa aseho atsika ao anatin'ny fotsika mihitsy koa hoe tena manatrika atsika amin'ny tompo dia anatitra fanatim-piderantsika dia andao ataontsika ankira fa atsika sianao dia iray ihany ary mifankatytsika efa naverimberinao ve le hira atsika efa nalefa atsika tany iny le hira iray fo sy iray saintsika rehetrarehetra tena manohana fo mihitsy mijery an'ity hira ity fa tsy hoe manohana fo dia midanakanaka kely hoe anao tsy zay akory fa tena raiso any-ponao mihitsy le izy hoe tompo za tena ho izany iza zao le olona eo akaikinao io so dia anao mbola motomototra amin'io mihavana faingana aminazy fa zay ngeny ataontsika eto amin'ny hika masy fiderana eto tsy misy mihitsy ao tokantranao hoe olona miadiady lavo zany fa milamina tsara dia andao hiarahira aritsika miaraka mipanakanto be da be iray fo iray saina manandratra an' Jesosy Kristy vonona ianao ndao ary mifampitantana yaradalana samsanaka manitra samy hoany andanitra yanao namako saro namanao iray fosy fanaraka ary tsy mba hisaraka lasamy afisika samy afafiavina terayani ao aminy satria samy ankonany lasamy afisika samy afafiavina terayani ao aminy satria samy ankonany ifandraitanana itorifiavanana ka ny azo fifaliana noranana mampiavana ny olona aminy samy olona tsy aminandra maitra fitiavana
mitantana miara-dalana samy zanaka jamanitra samy hoany andalitra ianao namako zaho namonao ira fosy fanaraka ary tsy mahisaraka samy afisika samy hafa fiavina irayani ao aminy satria samy ankonany samy afisika samy hafa fiavina irayani ao aminy satria samy ankonany ifandahitana itory fihavanana ka ny azo fijaliana no lalana ampiavana ny olona amin'ny samy olona samy natya manitra fitiavana ifandahitana itory fihavanana ka ny azo fijaliana no lalana ampiavana ny olona ny samy olona samy natya manitra fitiavana samy natya manitra fitiavana samy natya manitra fitiavana samy natya manitra Iray ihany isika. Madagasikara ny Kristy, Malagasy ray sy mifankatia. miarahaba atsika rehetra tratry ny asaramanitra tena toana tokoa ny fo mahita an'ireo mpanakanto maro misaotra an'Andriamanitra, misaotra an' Jesosy Kristy tika, fa te hisaotra ihany koa ireo mpanakanto maro be amin'ny président ny artiste évangélika ny tena misaotra betaka na dia fohy ara fotoana dia tena hoe ny farimbona dia an'Andriamanitra rehetra ny voninahitra. Somary mivaitsika kely ny zavatra manaraka tena hoe ao anatin'ny fiarahamonina kristianina dia misy sokajy toerana samihafa mihitsy ary anisan'izany ny tontolon'ny tanora ary ny tanora dia tia midery an'Andriamanitra ary tsy vitany hoe midery an'Andriamanitra fa tena hoe tia mihetsiketsika mihitsy. Misy ny Deniji izay tena manana fahasoavana manokana amin'ny alalan'ny hira fiderana, amin'ny alalan'ny disque jockey dia izao hoe tena amin'ity fotoana ity mila malalaka tsara tsika mila tena alao isavasava daholo ny zavatra rehetrarehetra tena hetsika tena hidery mila mifaly ny tenin'Andriamanitra moa dia milaza hoe mifaly mandrakariva ao amin'ny tompo aza midery tsony ianao zavatra mety mitrango ambany masonao fa rehefa midery ianao dia vitanao fa mandray an-tanana ny fiainanao Andriamanitra dia tratry ny asaramanitra dia andeha aro enotsika ndray Deniji tena anao hira fihetsiketsehana mahafinaritra anao sehatra deny dia tena alo zay dera daholo tsika e. Khalifa miaingotra sa. Ye, dia faly miarahaba antsika rehetrarehetra indray manona fiadanan'ny tompo any tokantranoao
tafiditra tanterantsika ao anatin'ny ika mafira fiderana andiany faefatra zao dia lasitsika e andahatra mozika izay ahafahanao midera ahafahanao manaritra an'Andriamanitra manitatra ihany koa mivalanao amin'ny fideranao an'Andriamanitra dia ilazao namana ilazao manodidina rehetra fa lasitsika e ety am-piandohana dia ataontsika milamindamina eo izy asandrato mihitsy mifeonao atao avy any amin'ny fonao ny fiderana rehetrarehetra dia miakatra eo tsika miakatra eo tsika tombo eo ny afana amin'ny fiderana raha fony ianao dia lasa gira voalohany e sady midoladola no manao salamo fideran'Andriamanitra tsika ndao iteran'i Jehova e ambarao mihitsy amin'ny vavanao misaoran'i Jehova ary fanahiko anisan'ny mozika ankafiziko tsara mihitsy kopatanana mihitsy ho andry zalaty itsy asandrato amin'ny fona hoe itety karazana mozika eo tsika lasitsika asandrato hatrany afaka tonga dia mihetsiketsika kely efa mafana avy eny any aminareo ataovy amaina ao a Madagasikara izay tsodranonao rehetrarehetra dia ataovy amaina ampinoana mihitsy zany mihitsy tsodrantsika ho amin'ny Madagasikara dia afaka miditra tanteraka ao anatin'ilay asaramantritsika fety be ho amin'ny firenena malagasy firenena afaka firenena manana an'Andriamanitra lastika lalao ary mivalanao ary lalao ary mikanja fideranao anao fideran'Andriamanitra tsika Não saíram na teu isso, não sabe teu fornes, não fale, teu yanis, sinanare não sabe levantar. Hey!
Lase. Efa mitatra ve valanao? Aizan zanak'Andriamanitra rehetra. Venao e! Zay mihitsy le afatra milanao mazava, zay mihitsy planin'Andriamanitra aminao. Amoaka le mazava any anatinao any dia mba mazava eo amin'ny firenenao. Satria ianao rehefa mazava dia zay ianao le ho raisina rehefa tonga le mpapakatra e. Efa mafana be ato aminay. Malagasy dia tena nataon'Andriamanitra mihitsy mba hanakarazana fomba entina mideran'Andriamanitra. Dia anisany an'izany mozika, anisany dia dia tena ataovoan'Andriamanitra mihitsy. Miola miomana foana ianao misolika fitaizanao. Hey! Mafane! Tratrane Saramantre! Aiza mpanao kidodo.
avy any ambala mahay miteran'Andriamanitra mihitsy malagasy zay mifanantenanao anatsika ninina miseho a tsika tsy maintsy iteran'Andriamanitra foana kidodo voafetra ihany fotoana irahantsika fa tena hoe ankafizo fiderahantsika rehetrarehetra ho an'le manaraka rehetra eo a aza miala aza miala zay ataovy amin'ilay ianao mihitsy tena mirary fety firaviravona ao anao mihitsy dia ho anatren'Andriamanitra trano ianao miravoravo ao aminy any rendez-vous zay fiadanany tompo aminao ay zary samy manitatra amin'ny valany aro e malagasy mifankaty e Madagasikara ho an Kristy samita in tompo daholo e Madagasikara Kristy Malagasy ray sy mifankaty Atsika malagasy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a tratry ny asaramanitra indray tratra n'izao fa 80 taona ny jobily lehibe ho antsika malagasy araka izany ho Madagasikara ho an'i Kristy hanantena foantsika ry havana hanantena fanasitranana avy amin'Andriamanitra hanantena fitahinana tena fanambinana avy amin'ilay raintsika sy ilay Jesosy Kristy zanaka ary izay indrindra no anarahantsika ny tira manaraka ity ozy izy tiry ity hoe hositra ny Gasikara hositra ny Gasikara amin'ny alalan'izy amin'ny alalan'ny zaho sy ianao izany ho antsika kristianina raha tena feno vavaka tsika dia andonge arahantsika izany iry izany dia no tsara ny tononkira fa aherindray antsika malagasy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy andao ary Madagasikara any Kristy malagasy iray sy mifankaty izahay tarika zara dia faly miarabantsika malagasy rehetra nahatratra izao asaramanitra izao tsy maintsy ho tratratsika ny tanjona ho sitra ny Gasikara fiadanana e hoy Jehova raha ny oloko izay natsona amin'ny anarako no avy aneritena ka hivavaka
marare igasikara marare igasikara azavarina mitsara reo olona sy mahalala azavarina mitsara reo olona tsy mahalala fa iza sy anao ndao iala miratsy fanao fa izao sy anao ndao iala miratsy fanao hitanao fausitrane igasikara fausitrane igasikara isika tsy mba mitolona amin'ino fosiray etanetano ny olono falioane alibanay raha isikizao no miala miratsy fanao isika izay natsoine ye no ibebaka sy fona tanao fausitrane ye igasikara fausitrane ye igasikara o jehova raha ny oloko izay natsona amin'ny marako no avy endry tena kaivavaka iala amin'ny ratsy fanaony dia iainany an-danitra ka mena ny elony ary anasitrana ny tarina hitanao fausitrane yeye igasikara fausitrane yeye igasikara sitrana i gasikara misaotra ny saratsika nanolotra antsika izay ira zay hoe sitrana i gasikara anisan'ny teny filamatra efa noventesika maro ary na tsy tao anatin'ity ikamafy fiderany ty any ara fa na efa etsika hatramin'izay raha dia efa anisan'ny novoisika foana ny hoe Madagasikara ho an'i Kristy. Izany no anisan'ny tonombavakantsika malagasy tsiraray avy. Dia ao anatin'ity hira manaraka ititsika hiaraka amin'ny Ndrina Ramamonjy. Ndrina Ramamonjy moa dia tsy soviana amintsika intsony fa zoky ray aman-dreny ara-panahy ary anisany nitarika antsika ihany koa namadika ho hiram-bavaka ilay ao amin'ny tantara faharoa toko 1754 izay efa haitsika rehetra tsenjery tsara mihitsy ho fanasitrana ny Madagasikara dia ny hoe raha ny oloko izay nantsoina tamin'ny anarako, izany hoe izaho ianao izay nantsoina tamin'ny anaran'i Kristy
no ho avy hanetry tena dia siaka ny fahotantsika dia hiaino any an-danitra izy ary amela ny fahotantsika sy hanadio antsika afaka amin'ny fahamarinana rehetra hanasitrana ihany koa hanasitrana ny tanitsika dia ao anatin'ilay hira manaraka izay soatandrina ity dia ny hoe nosinay ho anao izany hoe ho atolotra ho an'i Kristy Madagasikara dia misy afatra tiany ho ampitaina ao anatin'izay dia manasitsika rehetra koa mba hanogilana ny sofintsika hoe inona moa izay afatra tiany rina hitaritana antsika izay mikasika ny hoe hanolorana ny Madagasikara ho an'i Kristy hanolorana ny nositsika ho an'Andriamanitra. Nahatinela belwe nusinai uanau tumpuo batantera urefa fununi sai panumpunau ifande fichai etikua ka ananja chahanau katsitu isama chafitsuni afatina naranau Famiri nahatinela belwe nusinai uanau tumpuo batantera urefa fununi sai panumpunau ifande fichai etikua ka hananja chahanau katsiku risava chafitsuni afatina naranau desai iturumbienumbienio fa yanau nulalana akane sanaya minirayo na itampiadanana si fiangu nanazay misanay na fumafu banaza janay fizanyare kanao mamonjenana desay iturumbienumbienio fa yanao nulalana akane sanaya minirayo na itampiadanana si fiangu nanazay misanay na fumafu banaza janay fizanyare kanao mamonjenana famiri nahatinela belwe nusinai uanau tumpuo batantera urefa fununi sai panumpunau ifande fichai etikua ka hananja chahanau katsitu risava chafitsuni afatsina naranau Ie mbola faly hatrantsika amin'izao ora sy fotoana izao miara mifaly amintsika tsirairay avy mifankalazana ny faha-80 taona ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Ao tsara daholo ve tsika manaraka an'izao fotoana izao fa tena faly daholo tsika miaraka aminareo eto androany. Le ten'Andriamanitra efa ampizarantsika hatramin'izay le amin'ny tantara faharoa iny le efa fantatsika tsy anjery le nitonoany mpanompon'Andriamanitra teo hoe raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako avy anetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanao dia hiaino any an-danitra aho ka mila ny elo ny ary asitrana ny tany ny amen. Ohatrany mijanona eo foana tsika fa raha toizantsika dia hoe ary izao dia hihiratra ny masoko ary ny sofiko hiaino ny vavaka izay atao amin'ity fitoerana ity fa efa nofidiko sy no hamasiniko ity trano ity mba hitoerany anarako mandrakizay ary ny masoko sy ny foko ho ao mandrakariva. Amen. Ny mason'Andriamanitra zany efa miaino, ny mason'Andriamanitra zany efa mijery, ny sofin'Andriamanitra efa miaino ny mivavaka ataon'ny malagasy rehetra. Dia androany tena
andaotsika tena hideran'Andriamanitra hiteny an'izany tsika hoe efa enika ny fanatrehan'Andriamanitra Madagasikara, efa eniky ny rivo-pitahiana Madagasikara, efa tena hoe mitsoka ao Madagasikara ny fitahiana rehetra, ny teny fikasan'Andriamanitra rehetra. Dia androany tsika andetsika hideran'Andriamanitra hiteny an'izany hoe Andriamanitra tena misaotra anao zay fa efa mamonja ny Madagasikara ianao, saotra Andriamanitra fa efa mitsoka ny firenenay ianao, saotra Andriamanitra fa fanainao masina efa manenika ny Madagasikara rehetra. Dia andaotsika hiaraka hidera, hiaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray tsika i Luciana izay anao an'ity hira ity, dia manasa anao any tokantrano naiza misy toerana misy anao, dia andaotsika tena hoe hiteny an'izany androany hoe efa feno ny rivo-pitahiana Madagasikara amin'izao fotoana izao. Dia tena andao ary tsika hiaraka hideran'Andriamanitra anao an'ity hira ity. Andao ary. Bonsoir Madagascar, notre pays bien-aimé. Alléluia. Nous sommes heureux d'être parmi vous. En ce moment, nous vous souhaitons bon anniversaire. En fait, c'est aussi notre fête. C'est notre fête à nous tous parce qu'il s'agit du 60e anniversaire de notre pays, Madagascar. Un pays lumière, lumière des nations. Nous sommes heureux de participer en ce moment pour vous et pour notre Seigneur Jésus-Christ. Nous proclamons la bénédiction de l'Éternel qui ne suive d'aucun chagrin sur notre pays, sur chaque foyer, dans le nom de Jésus. Nous allons vous présenter ce chant qui dit « Maintenant, Seigneur, souffle sur nos pays ». Alléluia. Nous le proclamons avec joie, avec bonheur, avec grâce de notre Seigneur Jésus. Allons-y. Qui change les vies. Tu prononces une parole et ce qui était mort reprend vie. Jésus, tu es celui qui a inspiré cette heure, qui l'amènera jusqu'au bout. Tu avais décidé d'écrire cette histoire avec nous. Oh, maintenant, Seigneur, souffle sur nos pays, envahis nos villages, viens toucher nos familles. Oh, maintenant, Seigneur, fais connaître le nom qui peut guérir les nations, le nom de Jésus-Christ. Les défis sont grands, nous en avons conscience. Tu les connais mieux que nous. Mais nous voulons croire que rien n'est impossible. Ô Saint-Esprit, nous demandons que maintenant, Seigneur, souffle, souffle, souffle sur les pays, envahis nos villages. Maintenant, Seigneur, fais ton œuvre, viens toucher nos familles. Maintenant, Seigneur, fais connaître le nom qui peut guérir les nations, le nom de Jésus-Christ. Oh, le nom de Jésus-Christ, le seul Seigneur, le seul Sauveur, celui qui peut guérir les nations. Oh, oh, oh. Fais tomber la pluie d'en haut, fais tomber la pluie du ciel, ouvre les écluses, Seigneur,
nos pays, envahit nos villages. Maintenant, Seigneur, fais connaître le nom de Jésus-Christ. Le nom de Jésus-Christ. Oh, le nom de Jésus-Christ. Le seul qui peut bénir, le seul qui peut guérir, le seul qui peut construire, rebâtir la nation. Oh, oh, oh. Soyez bénis, mon pays. Madagaskar Kristi, Malagasy sy mifankaty. Misaotra ny tompontsika afaka miara-manandratra hiram-bavaka tahaka izany amin'ny teny frantsay fa mahalala ny teny rehetrarehetra ny Andriamanitra tsika ary tonontsika amen le iran'ny Luciana teo. Misaotra an'ireny olona be da be mifandrimbona miara-manao hika reny dia misaotra anao koa mbola manaraka ny onjam-peo tsy onjam-peo tsika eto fa eto amin'ny Kamafy sy Fiderany dia aza tonoina Sovariny ianao partageo zarao zay répertoire anao rehetrarehetra ao omeo an'izany fahasoavana izany sao dia tazominao rehefa tsara dia eo fotsiny ianao partageo tsara mbola hidera amin'ny tompo ihany tsika hika mihitsy tsika rehefa ao anatin'ny vavaka tsika misy ny fanatrehan'Andriamanitra dia afaka manantena tsy manantena pokaty fotsiny fa tena manantena miaraka amina ohatrany misy vato fantsiky ny fanantenana hoy ny any amin'ny bokin'ny Hébreo any ao amin'ny tompo fa mpandresitsika tsaronao ve izany hira izany manina raha miaraka mihira amin'ny TDL indray tsika senao omano ny tongotra mitsangana eo ambony seza eo lasitsika TDL ho mpandresenao. Efatinandamante ulafachana efatenandamante iyakachana efatinandamanta iyadanyana efatinandamanta usambachana efatinandamanta ulafachana efatinandamante iyakachana fapanisana panisana panisana
anao manomboky zao fa paresy anao paresy anao fa paresy anao manomboky zao fa paresy anao paresy anao paresy anao manomboky zao fa paresy anao paresy anao paresy anao manomboky zao fa paresy anao paresy anao paresy anao manomboky zao fa paresy anao paresy anao paresy anao manomboky zao. Mifampitantana Yaradarana samsanakanchamanitra samiwani yandanitra yanaunamaku saunamana hirefusi falaraka haritsimba isaraka lasamy afisika samyafofiavina terayani awamini satria samy ankonany lasamy afisika samyafofiavina terayani awamini satria samy ankonany Fandraitanana iturifiavanana kani azo mifizalina nularana mapiarana ni uluna aminisami uluna siaminaja maichafifiavana Mifampitantana miara-dalana fa samy zanaka jamanitra samy hoany andanitra ilaonamako saonamonao irefosy fanaraka haritsila isaraka samy afisika
isika. Madagasikara ny Kristy, malagasy ray sy mifankaty. Eny ary mbola manony fiderantsika aza miala mihitsy ianao ary mbola manasanao ary tena tsy ody olo namana mbola maro ny mpidera hira mivantana amintsika eto tena tsy takatry ny saina ny fiara-miasa tamin'ity indray mitoraka ity tena mbola be dia be ny zavatra iainantsika eto amin'ity androany ity androan'io ity fandresena androany mbola voasantatry ny voamiainga fotsiny izay adiny ray hitantsika zay mbola misy adiny robe zao miaraka amin'i Jesosy eo ambanin'ny fanatrian'ny fanamasina amin'izao fotoana izao hira amin'ny teny frantsay indray maro malagasy tsy mahay miteny tenin-drazantsika malagasy dia tena hoe miray saintsika hanonina indray tsika hoe tena mpanavitra dia Andriamanitra iray ihany no efa nanavitra tsika efa avitra tsika tena andao amin'izay tsika hanonina androany hoe efa an Jesosy Madagasikara efa miray tsika efa mifankatia tsika andao amin'izay hanonina tsika androany hoe iova amin'izay ny tantara efa niova amin'izay ny tantara tsy ho feno fotsiny 80 taona nazony amin'ny fahaleovantena ka iza le tena mpanavitra Andriamanitra le tena mpanavitra na dia mbola tendrombohitra be ary ny hitanao masonao tsisy dikan'izany tendrombohitra be zany amin'Andriamanitra tsisy limitiny zany fa raha efa tsika tena mametraka amin'izay rehefa tsika tena manonina an'izay ary tena mino le herin'Andriamanitra dia Andriamanitra mpanavitra no iraintsika amin'ity hiri-ty izay ho ataony Felisy Irina sy Falina izay tena hoe tanora mpidera aty Fransa amin'izao fotoana izao dia ho arahantsika izay hiri izay dia tena iainantsika aty am-pontsika hoe Andriamanitra mpanavitra ary hanavitra Madagasikara sy malagasy rehetrarehetra sy izay kristiana rehetra mifandraitana amin'izao fotoana izao ndao ary hideran'ny tompontsika miaraka amin'izay hiri izay. Tout sans besoin d'être aimé, d'un amour sans limite, que ta grâce coule en moi. Tout sans besoin de pardon, de la bonté d'un sauveur, l'espoir des nations. Il déplace les montagnes, mon Dieu sauve avec puissance, il sauve avec puissance, pour toujours, créateur du salut. Jésus a vaincu la mort, il a vaincu la mort. Prends-moi tel que je suis, mes peurs et mes échecs. Viens remplir ma vie. Je donne ma vie pour te suivre dans tout ce que je crois. Et je me soumets. Sauveur, il déplace les montagnes. Mon Dieu sauve avec puissance. Il sauve avec puissance. Pour toujours, créateur du salut. Jésus a vaincu la mort. Il a vaincu la mort. Resplendis pour que le monde voie. Nous chantons pour la gloire du roi ressuscité. Oh Jésus, resplendis pour que le monde voie. Nous chantons pour la gloire du roi ressuscité. Jésus, resplendis pour que le monde voie. Nous chantons pour
ressuscité. Sauveur, il déplace les montagnes. Mon Dieu sauve avec puissance. Il sauve avec puissance. Pour toujours, créateur du salut. Jésus a vaincu la mort. Il a vaincu la mort. Sauveur, il déplace les montagnes. Mon Dieu sauve avec puissance. Il sauve avec puissance. Pour toujours, créateur du salut. Jésus a vaincu la mort. Il a vaincu la mort. Notre sauveur, il sauve avec puissance. Tena hoe amin'ny hery sy fahefana no amonjen'ny Andriamanitra, amonjen'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika tsirairay avy, amonjen'i Jesosy Kristy ihany koa Madagasikara dia tena hoe Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ary faratampony amin'ny hery sy ny fahefana dia araka ny teny tao anatin'ny toika teo sy zavatra efa niainana hoe Andriamanitra nandresy ny fahafatesana izay endrika farambany teny isehon'ny fahavalo dia nefa noreseny Jesosy Kristy ny fahafatesana dia mahay zavatra rehetra izy ary miaraka amina dia zavatra rehetra koa dia tanteraka ary Andriamanitra dia mahatoky amin'ny teniny. Ao anatin'ny tira manaraka itsika izay hiaraka amin'ny rizarasolo indray be tsika, tout est possible. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ary hain'Andriamanitra ihany koa mahatateraka ny teny fikasana rehetra ho an'ny Madagasikara sy ho an'ny Malagasy. Dia raha mino ianao, raha mino izao dia ahita tokoa ny voninahitran'Andriamanitra iseho ao amin'ny Madagasikara tsika. Tout est possible. C'est une nouvelle saison, l'hiver est fini. Lève-toi mon ami, entrons dans ses promesses. Notre Dieu est bon, nous vivons en lui. Lève-toi mon ami. Changer notre histoire. Et si tu le crois, oui tu le verras. Notre Dieu pourvoira, oui bien au-delà. Je dis c'est pour moi, oui je le reçois. Change, énergie, ton
Ie, mbola faly hatrany zay miaraka amintsika eto androany tolakandro miaraka amintsika rehetrarehetra miaraka midera ianareo za teny zany zanira zany hoe tout est possible tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra araka ny teny hoe moa misy zava-magaga zay tsy haiko atao va hain'Andriamanitra zavatra rehetra ary hain'Andriamanitra koa manova ny Madagasikara ho an'ny Kristy Madagasikara iray sy mifankatia ho tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy zany ho an'ny Madagasikara zao tsika dia anohy hatrany itoy ihany ny fideranan'Andriamanitra iaraka amin'ny narindra antsika narindra antsan'i Kristy anao hira hoe ray eo mamelahy atao tsika iaraka hieno an'izany hira zany indray idera hoe ray eo mamelahy. Ampifaliana lehibe indray no hiarabanantsika rehetra amin'izao fotoana izao faly izay tafaraka amintsika androany afaka manandratra fiderana ho an'Andriamanitsika indray dia faly ihany koa manonona ny fiadanan'i Jesosy hatrany ao amin'ny tokantranontsika indrindra ao anatin'ny fotsika ao misy ten'Andriamanitra mba tianay ho zaraina amintsika rehetra amin'ity fotoana ity ao amin'ny Isaia 4:7-10 Isaia 4:7-10 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa na dia hifindra aza ny tendrombohitra ary na dia hetsika aza ny havoana tsy mba hiala aminao ny famindram-poko ary tsy hitsoaka ny fanekeny fihavanako i Jehova mpamindra fo aminao. Alleluia. Anisan'ny tombony lehibe ananantsika ny fanompoantsika azy io anio Andriamanitsika lehibe io dia izay toetrany tia mamindra fo izay izay toetrany tsy mitana alahelo izay fa mamela ny helontsika isan'andro izay indrindra no resan'ity hira izay matolotra ianareo ity hira mety hoe mbola vaovao amin'ny sofinareo ilay izy mety hoe mbola tsy hainareo ilay izy fa manasanareo hatrany izahay nefany hiary vavaka aminay hiaraka hanandratra vavaka ao anatin'ity izy ity manao hoe ray eo mamelahy afaka atao hoe ho an'ny tenantsika manokana ilay izy fa afaka ihany koa nefa ny asandratsika izany vavaka izany ho an'ny firenentsika ho an'ny Madagasikara indao hiariarena aminay. Sayo mamelani hadisuku sirayo panutau katimenji kianifuku rayo mifunau hadinui sifafa fantatray hoe Andriamanitra mpamindra fo ianao dia asandatra izany vavaka izany mba tena mela ny elokay tokoa ianao. Amen. Sayo miantra ty fomanja sirayo nisandrinao hanasitrana ny ratra heny ao
tokizao ny saiko seziraiko ho balisamako ianao anasitrana toko ianao eny ary efa miditra any amin'ny aina aman-jery maro tsika amin'izao fotoana izao any amin'ny radio any Madagasikara ary mbola maro ny fiderana mbola iainantsika, mbola hivavakantsika, mbola handray tenin'Andriamanitra koa isika. Efa ora maromaro zay ny rahantsika teto ka de zao araky ny fahafantarantsika ny ika mafy sy fiderana de misy ika tena hoe zay ika zay de déclaration mihitsy ary tsy hoe ika fotsiny falifaly kikika fotsiny tsika fa tena ataontsika ampinoana mihitsy hoe Madagasikara ny Kristian malagasy iray sy mifankatia. Mety efa elitsika ny andrandra Madagasikara ny Kristy zany ary efa elitsika no kristiana, efa elitsika mivavaka ao Madagasikara fa ny antson'Andriamanitra koa zao de tena mila miraitsika, mila mifankatia isika. De zay ny tenin'Andriamanitra koa nyraisina tamin'ity ika mafy sy fiderana andiany fahefatry hoe tsy maintsy mifankatia isika. De tika mafy sy fiderana andiany fahefatry tia de maro ny mpanompon'Andriamanitra, maro ny kristiana nanaiky iraisaina hifankatia amin'izay de tsy ho ataontsika ika fotsiny le izy fa iainantsika manomboka androany, iainantsika manomboka androany de fa an Kristia amin'izay Madagasikara ka de anao an'izay ika zay tsika asitsika chrono, asitsika compte à rebours de afaka tena mianatsika rehefa aveo amin'ny valinatsakafo fa tena iorakoraksika manerana Madagasikara sy n'aiza misy atsika fa zao tsika de fa hianatra an'izany de fa hianatsika zany zao afaka miomana ianao afaka maka vidéo koa ianao souvenir anao 27 juin 2020 ndika ianao Madagasikara Kristy malagasy iray sy mifankatia fantatrao fa fantatsika fa afaka andro vitsivitsy eo de tena iovo Madagasikara satria iray amin'izay tsika kristianina an Jesosy amin'izay Madagasikara hogaga ny vahoaka, hogaga niza satria Jesosy amin'izay ny andray tanana ndao ika ndao amin'izay ho tenentsika ampinono zany de andresitsika lasary zao lasary anao alika amin'izay aritsika efa vonongonina ve ianao alefatsika rencontre à rebours 3 ray aotra Madagasikara en Christi Madagasikara en Christi Madagasikara en Christi. Faly miaraka amintsika hatrany manao tonga soa an'izay rehetra zao vao tafaraka any amin'ny onja peu maro samihafa any de manona fiadanan'ny tompo amintsika rehetrarehetra. Araka ny efa henonao zany ika mafy sy fiderana no mandroso ao atokantranontsika mitarika atsika hideran'Andriamanitra de tena ampiasa ny vavantsika amin'ilay ilana azy, ina moa ny ilana ny vavantsika
akana ny sitrapon'andriamanitra ny an-danitra any. Ny sitrapon'andriamanitra dia hoe any Kristy ty Madagasikara ty, tsy hoe ho any Kristy raha afaka pitsona amiray volana fa efa any Kristy izy. Zay le tenenin'ny vavantsika zay, dia inona fa tsy hoe tonotonona fotsiny. Ary ny zavatra faharoa hoe malagasy anankiray tsika senao a, malagasy anankiray tsika dia mifankaty araka ny tenenin'ny sandratra teo a, ny lohahevitra ve ny slogan-tsika amin'ity a, ny tenin'Andriamanitra iompanina an'izao fiarahantsika izao dia le jaona voalohany toko 7:1 aza adononao a. Tsy maintsy mifankaty isika. Hainao moa zany teny malagasy tsotra zany. Nga misy manontany anao hoe te hifankaty amin'izy ianao sa tsy te? Ianao nge mijerijery andrano hoe tsy mitovy amin'ny fomba vavako mihitsy neniny. Fantatrao koa fa tiany Jesoa iny. Ohatry ny anak'Andriamason'Andriamanitra mihitsy. Raha mikasika n'iny olona iny ianao dia mikasika ny anak'Andriamason'Andriamanitra. Ka zay le hipetrahana tsara dia andiniana hoe tsy maintsy mifankaty isika. Dia hiaraka hira indray tsika zao a. Averintsika indray mandeha mihitsy ny hira nataon'ny mpanakanto ampisehoana an'izay hoe mitambatra anankiray tsika rehetrarehetra. Vonina venao ao anatin'izany, andao ary ingao mafy koa ny feonao a, tsy maninana alefanao mafimafy kely ary io radio io, alefa soary. Mifampitantana yara-dalana samy sanakandry amanitra samy hoany andanitra ianao namako saro namanao iray fosy falaraka ary tsy mba hisaraka samy hafa isika samy hafa fiavina tera ihany ao aminy satria samy ankonany samy hafa isika samy hafa fiavina tera ihany ao aminy satria samy ankonany mifandray tanana itory fihavanana ka ny azo mifijaliana nolarana mampiavana ny olona aminy samy olona tsy aminandra maitra fitiavana mifampitantana miara-dalana fa samy zanaka dramanitra samy hoany andanitra ianao namako saro namanao iray fosy fanaraka ary tsy mba hisaraka samy hafa isika samy hafa fiavina ihany ao aminy satria samy ankonany samy hafa isika samy hafa fiavina tera ihany ao aminy satria samy ankonany mifandray tanana itory fihavanana ka ny
manatitra ny fiarabanantsika indray ho atsika izay efa nanaraka ny ikamafy sy fiderana dia ny faefatra sy ireo onjam-peo izay manaraka amin'izao fotoana izao a tratry ny asaramanitra itsika rehetra tena fotoana farany izay manokana tokoa izao a ary voninahitra ao an'Andriamanitra fa tena maro be ny mpanakanto kristianina ny farimbona nanam-pirofo satria ny fifankatiavana dia tsy maintsy miaingy amin'ny asa hita maso aloha dia tena tao anatin'ny fotoana fohy a ireo mpanakanto avy eto Madagasikara sy avy any ampitan-dranomasina dia tena niraisaina hijobo avolombelon'ny fifankatiavana aloha satria izay no lakle izay ihany koa no Andriamanitra fitiavana dia Andriamanitra ny tena efanevantsika napetrakatsika tamin'ny ity ezikidy ilay fifankatiavana ary tena didilidy tsy maintsy mifankatia dia misy koa nefa ny vina izay efa napetraka amin'ny firenena hoe Madagasikara any Kristy dia malagasy iray sy mifankatia zany misy roa mazava zany ny sarany ray le momba fifankatiavana sy fomba fampiraisana ary misy lakle ngeza be mba ho iray any izy rehetra tena hoe mba tena ahafantaran'ny olona rehetra fa tena hoe tena irak'Andriamanitra Jesosy Kristy andeha izaho sy anao tena hiaraka hanatanteraka an'izany tena taona izao ry havana tena ahafahantsika miaraka ary zany tena tanjony ny ikamafy sy fiderana amin'ny fomba hita maso tamin'ny fomba tsy takatry ny saina mety zavatsarotra ny nandalo teto amin'ny firenena fa mijoro tampoka teo ny ikamafy sy fiderana dia tena hoe misy hira vaovao tena vaovao be ohatran'ny hirany Riza reny tout est possible reny misy hira anankiray koa ty tena mbola vao mafana be mihitsy anisan'ny dinay dia ny hiran'ny Riza Nzaka hoe Madagasikara efa any Kristy natao disa mihafa izy ty ary tena hoe naresy lahatra anay dia za mino fa tsy izay any resy lahatra fa ianao koa resy lahatra rehefa aveo moa i Riza tena mbola hanolotra manokana an'io hira io fa amin'izao fotoana izao dia mahafaly anay mahafaly antsika ny miaino an'izany hira izany ary tena hoe tsy miaino fotsiny fa mandray ny tena mahafinaritra dia mifankatoavana ny tenin'Andriamanitra hoy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny boky faraka ny fona dia voalohany hoe ny finoana dia fanehoana any zavatra tsy hita dia tena hoe matoky tsika fa efa any Kristy Madagasikara metsika ny Riza Nzaka ilay clip original alefatsika aloha amin'izao fotoana izao ary soratsika namena Andriamanitra tolotsaina ho azy amin'ny tirity Madagasikara efa any Kristy C'est pas non Madagascar izy no tompo sy mpanjaka izy no tompo ny lapa Madagascar rehefa social Madagascar rehefa social c'est pas non Madagascar izy no tompo sy mpanjaka izy no tompo ny lapa Madagascar rehefa social Misaoranzeo vari Malagasia
izay ikadalanavy aminao kosa tomporainay nangatainay mba irotsaka amin'ny tsirairay Madagasikara efa ny Jesosy Jesosy efa anao Madagasikara izy no tompo sy mpanjaka izy no tompo ny lapa Madagasikara rehefa ny Jesosy Madagasikara efa ny Jesosy Jesosy efa anao Madagasikara izy no tompo sy mpanjaka izy no tompo ny lapa Madagasikara rehefa ny Jesosy mifaly mandrakariva ary malagasy avako mirafy iram-baovao any Jehova hehe elo iaho hoe mifaly mandrakariva ndao ary Ya misaoran Jehova ary fanahiko ary zay atao anatiko misaoran ny anarany masina misaotra Jehova tokoa tsika fa tena hoe anisan'ny tany no tahiny manokana Madagasikara amin'ny lafiny rehetra na ny resaka momba ny tany fotsiny na ny arenan-kibon'ny tany na ny zava-maniry sy ny karazam-biby maro zay tsy hita afa-tsy ao amintsika rery ihany tena hoe ny tahin'Andriamanitra manokana tsika tahiny ihany koa tsika tena hoe ny malagasy manokana dia betsaka ny mana-talenta ary ao anatin'ny mbola ao anatin'ny sehatry fiderana ihany tsika dia manan-karena olona mana-talenta Andriamanitra malagasy tanora dia tanora anisan'ny vao nisandratra vao tsy ela akory hiaraka amintsika hiaro-lanto androany izay mbola hitondra Madagasikara ihany koa Madagasikara hoentiny eo amin'ny Kristy hatrany dia miaraka amin'ny hiaro-lanto tsika Madagasikara. Fanomena-batsika rehetrarehetra dia fandray za miaraka aminareo amin'ity andro an'ity dia manona fiadanantompo ho aminareo rehetrarehetra dia miara-batsika rehetra ihany koa tratry ny asaramanitra dia raha ny thème-ntsika moa amin'ity andro ity dia hoe Madagasikara ny Kristy malagasy mifankaty ao amin'ny petera voalohany toko fahatelo amby valo misy ten'Andriamanitra manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy farany miraisa saina ianareo rehetra ka miarao mory mifankatiava tahaka ampirahalahy mamindra fo dia manetreteny izany teny izany no menjosy antsika androany dia ndaontsika angataka ilay fitiavan'i Jesosy mba ho ao anatintsika mba tena hoe itian'ny raharahantsika itiany avantsika ny olona madinantsika amin'ny alalan'ilay fitiavan'i Jesosy dia rehefa fitiavan'i Jesosy ny ao anatinao dia sady mahay mamindra fo ianao mahay manetriteny ianao mahay miray saina amin'olona ianao lasa hoe mahay miaraka amin'olona mahay miray amin'olona anankiray dia ndaontsika natao anatin'ity tena angataka amin'i Jesosy ho an'ity Madagasikara ity mba hifankaty malagasy ary mba tena hoe malagasy mandova lanitra tokoa ny malagasy rehetra.
fiatananao Jesosy milana zay vainao nafaka anome fitsarana dai Ye fiadananao atsika rehetra indray aza mbola miala fa mbola vao misasaka ny fotoanatsika fotoam-piderana hatrany fifaliana ho anay indray ny manolotra atsika dia anankiray mitondra ny lohateny hoe Madagasikara efa any Jesosy tena dia izy tia dia mirindra afaka mietsika tsika natokantrano any miara-mandiha mideran'Andriamanitra ao anatin'izany aza miala amin'ny fanatren'Andriamanitra. Madagascar
Jesosy fanao Madagasikara izy no tompo sy mpanjaka izy no tompony lapa Madagasikara rehefa ny Jesosy Madagasikara rehefa ny Jesosy Jesosy fanao Madagasikara izy no tompo sy mpanjaka izy no tompony lapa Madagasikara rehefa ny Jesosy Jehovah, misaran Jehovah, misaran nyanarani masina. Misaran Jehovah, misaran Jehovah, misaran Jehovah di Malagasia. Misaran Jehovah, misaran Jehovah, misaran nyanarani masina. Warumbulu anao mandrakiza ikadalanavy aminao kosa tokorainay nondadainay mba hirotsaka amin'ny tsirairay Madagasikara efa ny Jesosy Jesosy efanao Madagasikara izy no tompo sy mpanjaka izy no tompony lapa Madagasikara rehefa ny Jesosy Madagasikara efa ny Jesosy Jesosy efanao Madagasikara izy no tompo sy mpanjaka izy no tompony lapa Madagasikara rehefa ny Jesosy mifaly mandrakariva ary malagasy avako mirafy iram-baovao any Jehova hehe elo iaho hoe mifaly mandrakariva ndao ary Jehovah, misaran Jehovah, misaran Jehovah di Malagasia. Misaran Jehovah, misaran Jehovah, misaran nyanarani masina. Misaran Jehovah, misaran Jehovah, misaran Jehovah di Malagasia. Misaran Jehovah, misaran Jehovah, misaran nyanarani masina. Misarannya narani masina, misarannya narani masina. Madagaskara Kristi, Madagaskara Sifagati. Ie, misaoran'i Jehovah tokoa zany raha dia raha antsika amin'izao fotoana izao miara-mifaly amintsika rehetrarehetra amin'izao fotoana izao araka ny tenin'Andriamanitra teo hoe misaoran'i Jehovah rehefa naika ary izay rehetra atao anatiko, misaora ny anarany masina, misaoran'i Jehovah rehefa naika ary aza misy adinoana ny fitahiany rehetra, ny fitahiany rehetra. Tena hoe androantsika andaontsika tsy hanadino ny fitahiana rehetra nataon'Andriamanitra tamin'ny Madagasikara, nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainako sy ny fiainanao fa tena mitahantsika Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra, na ao anatin'ny ady sarotsika, na ao anatin'ny aretinitsika, na ao anaty fifaliantsika, dia Andriamanitra mitahantsika mandrakariva. Dia amin'izao fotoana izao tsika dia mbola hiaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray Rikano izay hoe mbata io mbola angataka fitahiana ihany tsika izay efa omen'Andriamanitra mamaim-pony zany amin'izao fotoana izao any Madagasikara. Fanjarantsika manonona an'izany fotsiny androany fa mitahantsika foana Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Dia ity ity dia ilay hoe mbata io izay mpanakanto anankiray
Joseph Daf no namorona n'ilay hira miaraka amintsika eto izy amin'izao ora sy fotoana izao dia te antany zay hoe tamin'ny fomba ahoana moa no nanoratan'ny Joseph Daf an'io hira Mbataio io ho an'ny Madagasikara dia aorianan'izay tsika dia hieno an'ilay hira hiaraka hira an'ilay hira fa andaontsika mba hanontany kely an'i Joseph Daf mba manana ahoana namoronanao an'io hira io Joseph Daf anao ny fitenenana. Ya iny hira iny tena tamin'ny taona 2008 tany mbola tsy taty Antananarivo moa tazafa mbola Tanadia koa tena mila fitahiana be tamin'izany ary hatramin'izao mbola tena mila fitahiana Andriamanitra toy ny zako hoe Mbataio tsy zarery fa ny ankizy rehetra ny olon-dehibe rehetra ny ray aman-dreny ny tsirairay avy zany mila ny fitahiana Andriamanitra zay tena Andriamanitra hoe ny fitahiana Jehovah tokoa no mampanankarena zany dia tsy azo ny fisasarana ampiana dia zay tokoa ilantsika an'izany fitahiana zany dia zay ny antony hoe Mbataio olo maventy tsy haiko madiniky tanora ambony tany aty dia tena zay. Fiadanany falibe indray zay androany mandray anjara amin'izao etsika karakaray ny ikamafy sy fiderana izao. Rikany anarako dia Christian ato amin'ny gitara ary Edi kosa ato amin'ny piano. Voalohany indrindra aloha dia misaotra an'Andriamanitra satria izy no nanome antsika an'izao fotoana izao sy nanome an'izao etsika izao mba ahafahantsika midera ny anarany foana ninina mitranga ninina miseho ary na tsy mifankahita-tava ary tsika dia ny zava-dehibe dia ho fenontsika fiderana Madagasikara ray manontolo sy ny tany ray manontolo dia misaotra ihany koa ny karakara ny ikamafy sy fiderana satria raha tsy teo ry zareo dia tsy totoso ao lanonan'izao miaraka amin'ny artista maro be izay efa nandalo sy izay mbola andalo eo dia aza miala mihitsy fa androantsika hideran'i Jesosy hideran'ny Tompo. Androany dia fankalazana ny fahenimpolo taona ny fahaleovantenan'ny Madagasikara ary na dia aty alavitra aty ary izay dia tsy manadiny fahatam-pona foana Madagasikara ka izay mahatonga anay androany hanolotra ny ity hira ity hira vavaka asandratra ho an'Andriamanitra ho an'ny firenentsika ho asandratra ho an'Andriamanitra mba hanomezany fitahiana ny firenentsika ponina rehetrarehetra ao anatin'ny malagasy rehetrarehetra maneran-tany sy ny harena-kibon'ny tanitsika rehetrarehetra dia ho apetrakintsika ho ampelatanan'i Jesosy fa izy rery ihany no afaka mitahy antsika dia irehefa hainareo izy ity ran'ny Joseph Daf ny indramina kely dia Mbataio ny lohateniny dia fantatro fa hainareo izy ity any amin'ny tokantranonareo tsirairay avy any dia mino fa hiarahira daholo tsika androany dia hiara handrakotra ny Madagasikara amin'ny fiderana lehibe. Jesosio ezanao tandrinesa foko mitady anao Jesosio valiazay fa tsy matoka te Mbataio Tompo milanao zay Mbataio ramanitra masikiny Mbataio rosairana siro mijaly miena Mbataio mila votiny aty Mbataio olo maventy tsaiky madiniky tanora ambony tany toy za omino voanjereky any anao anamiaze mazava masoandro avao masoandro avao Zanahare maniry tena maniry ny ahita fahasoavana avy aminao ny anaboana fakakana tsy mety alana ny anasitrananao arety mandringa marary Mbataio Tompo milanao zay
miara manandratra n'izany irambavaka izany ao anatrehany tompo mihitsy tsika. Tsara ery ilay misy hoe firy misy mpihira dia misy mihira e. Tena fahasoavana nomeny tompo mihitsy izany. Dia soa ihany fa afaka miombona ao anatin'izao ikamafy sy fiderana izao isika. Mbola hatrany mivalora sasany alina any ange tsika miaraka e, aza tonoana. Izao aty a Madagasikara mbola vao amin'ny fito lasaka 10 minitra amin'ny valo lasaka fefany aza tonoana fa le miara manao ny ikamafy tsika dia any amin'ny valora alina indray anao vavaka miaraka ao anatin'ny vavaka tsika. Mbola misy tenin'Andriamanitra koa ao any amin'ny fito sasany ihany sao dia adinonao a. Fa izao tohizana ny hira fiderana omentsika laka ny fiderana. Efa hainao sahady hoe izy izany. Miala rakoto mamonjy izao niaraka amintsika ao anatin'ity hira ity a. Omeo laka ny fiderana ninona zavatra manahirana be amin'ny fiainanao a. Mety ny olanao dia nomenao laka ny fisaintsainana problème. Avelao izany izao. Omeo laka ny fiderana aloha aro e.
Kristy malagasy ray sy mifankaty. Omelaka ny fiderana omelaka ny fiderana za mino mpanira zany daholo tsika teo a tena mafinaritra mihitsy ny fiarahana mifaly am'izao fotoana zao araroty ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe fanjakan'Andriamanitra dia rombano izy dia mipakazy dia makazy ankiriny inona ny tiana lazaina amin'izany am'izao fotoana zao andeotsika hifaly eo amin'ny tompo ninona zavatra mitranga andeotsika tena hoe hisaotra amin'Andriamanitra fa tonga ny asaramanitra andeotsika tena hoe ane hoe zava-dehibe ny zao fisiany firaisan'ny mino zao amin'ny alalan'izao ikamafy fiderana zao andeotsika tena nararoatra mihitsy hoe akafiziny ny zavatra anankiray na tsara ohatrina raha tsy akafizinao le izy dia manjary lasa mandalo fotsiny amin'izao andeo akafizina ny tenin'Andriamanitra andeo akafizina ny fiarahana mifaly amin'ny tompo andeo tena hoe hidioka an'izay tena mbola atsika atao rehetrarehetra fa miaraka amin'Andriamanitra satria any an-danitra tsisy afa-tsy fiderana dia tena atomboka dia ny aty zany atomboka dia ny aty fiarahana mifaly eo amin'ny tompo e saty zany ozy anao ngava hoe zany mihitsy e saty zany ahoana zany mihitsy e miaraka amin'ny rizarakoto ndray atsika amin'izao fotoana zao anao hira indray izy tena fijoroana vavolombelona hoe miainga amin'ny kristianina foana nge le lakle samy manana ny plaza ny tompony lakle fa aneny rija mazava tsara mihitsy hoe tena Jesosy ny tompony lakle dia tena hoe tsika koa ny tompony lakle le fijorotsika kristianina andehtsika hijoro tonga ny fanasitrahana ny firenena aza mijery manodidina ianao fa ianao aloha tena andao tsika tena Andriamanitra milaza hoe tena aleo le sombokazo iny aza iny aloha jerena fa jereo le andro alohananao dia andao tsika hijoro manomboka amintsika ny zara fitiavana manomboka amintsika mijoro manomboka amintsika ny tena hoe miara-mientana ho an'ny Kristy dia Madagasikara any Kristy dia ny malagasy iray sy mifankaty rizarakoto anao indray arany sehatra e. Ny masony tompo mibanjinay mikatsaky ireo zay malemy fanahy ka anitry tena ho an'ity firenena zay mitady famonjena indreto izay miandradranao Jesu indreto izay mitarana aminao futafaray no iarahanay akeo anatry aniray Deu sitranany taninay Ny masony tompo mibanjinay mikatsaky ireo zay malemy fanahy ka anitry tena ho an'ity firenena zay mitady famonjena indreto izay miandradranao Jesu indreto izay mitarana aminao futafaray no iarahanay akeo anatry aniray Deu sitranany taninay indreto izay miandradranao Jesu indreto izay mitaraina aminao
tafaray no iarahana akeo anatry aniray deo sitraonany taninay deo sitraonany taninay reto izahay tompo sondra tompo de faly miarabantsika rehetra tratra ny asaramanitra indray a ny ekipa mpiara-midera rehetra mpira ra-pilazantsara rarina so ihany koa mba tena andeha lavitra hitomba ho rakotra fiderana i Madagasikara zay ny tanosika de mandrisika ny rehetrarehetra mba hiara-iazakazaka ao anatin'izany zay tsy vitany sasany a de mba ataony sasany ihany koa tena ataotsika tanjona izay de mirary soa ny mpidera rehetra mba ho tonga lavitra indray a amin'ny fiazakazana de tratry ny asaramanitra daholo a faly ny foa hiara-idera amintsika indray androany Madagasikara ny Kristia Malagasy mirahina efa vita tomboka vatsy eo ampelatana fianao ary ny mandanao dia eo anatriako mandrakariva Jehovah nandefa ny teny ianao anasitrananae fa tsara ianao sady mpanao tsara ny fitiavana mandraka izay no nitiavanao anae ka izany nampiaretanao ny famindraponao fa indre fa vita tomboka vatsananao zae ka tsy misy marombaka tsy misy marombaka ambanelatrao isanandro sanandro manambinanao anae soavana mandrakizay no lazainao tamina fa indre fa vita tomboka vatsananao zae ka tsy misy marombaka tsy misy marombaka ambanelatrao isanandro sanandro manambinanao anae soavana mandrakizay no lazainao tamina lazainao ny famarinane farahino izae ahita voninahitry handray valimbavake fa tahaka ny anambinanao ny fanahy zay ao anatinae fitahina tretrike salama tanderaky fa indre fa vita tomboka vatsananao zae ka tsy misy marombaka tsy misy marombaka ambanelatrao isanandro sanandro manambinanao anae fa soavana mandrakizay no lazainao tamina fa indre fa vita tomboka vatsananao zae ka tsy misy marombaka ambanelatrao isanandro sanandro manambinanao anae fa soavana mandrakizay no lazainao tamina Jehovah nandefa ny teny fikasana ho anae fa zanaka tinao tsy fonao tsy arine fa malala eo i masonao iantsoanao anae ambonao tanterake fa indre fa vita tomboka vatsananao zae ka tsy misy marombaka tsy misy marombaka ambanelatrao isanandro sanandro manambinanao anae
masiavana manakizay olazainao tamina fa izy efa vita tonga vatsananamazay ka tsy misy maromba ampaelatrao isanandro sanandro namenanao anahy masiavana manakizay olazainao tamina eny ary mbola mitoy ny fiderana tena mahafinaritra hoe miray ny kristianina malagasy rehetra ary na dia ny mpidera ary misy ny efa tena hoe efa manana expérience ny amin'izany efa fantatr'olona sy ny sisa dia misy koa nefa ny tanora vao misandratra izay anisany koa manan-talenta natsoan'Andriamanitra koa hanonira fiderana dia izany dia mpanompon'Andriamanitra daholo dia miray hina miray saina amin'ny tietsika androany ika mafy sy fiderana dia tena mahafinaritra hoe miray saina daholo ary mifanohana daholo ary mifankaty efa nanao hira tambatra miara mandray anjara dia mahafinaritra mihitsy misy hira ray indray ataony misy groupe izay vao nifoana tamin'ny 2019 manao hoe niry zareo amin'ity hira fantatsika mety maro mahafantatra azy hoe God will make a way izay nataony amin'ny teny malagasy misy lalana dia le fantatsika le lalana dia Andriamanitra iray ihany Jesosy Kristy iray ny lalana hira fiderana tena hoe hira fiankohofana ary tena miaraka amin'ny tompontsika andao hiaina an'izany hira izany hoe misy lalana izay izay efa fantatsika andao hiaina analizy andao handeha amin'izay lalana izay hira Gabriela sy Karina Lasar izao Sa rojar, isa valis,
ia mankasitraka ny Gabriela sy Karintsika tamin'ilay hira teo hoe tarika antsika hoe Andriamanitra hanao lalana, matoky tsika fa Andriamanitra hanao lalana manokana ho an'i Madagasikara. Ary izany mbola ankasitrahantsika iderahantsika anazy dia ao anatin'ny hira manaraka ity isika hiaraka amin'ny tarika fanilo mbola hanandratra an'izay anaran'Andriamanitra, Andriamanitra ny famonjena an'i Madagasikara, Andriamanitra izay hanao lalana ho antsika izay, hanao lalana ho an'i Madagasikara. Fanilo Asandratro ianaranao, Asandrato anio. Niwo ni fiderana nao Jesu Kristi panzaka bevunaitra ira fiderana dinu akalazako anao Jesu Kristi panzaka ambony panzaka Amini marane za fiderana Amini arive mulideratana Ni atkureche uvunaitra Sia siku feche ni fiderana nao Asandratro niwo ni fiderana nao Jesu Kristi panzaka bevunaitra ira fiderana dinu akalazako anao Jesu Kristi panzaka ambony panzaka Amini marane za fiderana Amini arive muliderako anao Ni atkureche uvunaitra Tia siku feche ni fiderana nao Muramurla sakwas, muramurla sakwas, muramuri terakwas, muramuri terakwas. Aderam tumpsik, haupium tumpsik, pasaran tumpsik, mayerum tumpsik, terau, upiu, pasaran tumpsik. Masima mayere ni tumpo de manchai, panzaka ni tumpo de manchai. Erawang fifaline ni tumpo de manchai, amezika ni ubine ni tumpo de manchai. Amini marane sa viverana, amini arive muliderakona, ni atkureche uvunaita, tia siku feche ni viveranana. Uteron tumtsika, asanratom la musik, terawam ni apung, terawam la gitar, terawam ni musik, teraw ubiu pacaran tu pucike. Amini marane sa viverana, amini arive muliderakona, ni atkureche uvunaita, tia siku feche ni viveranana. Amini marane sa viverana, amini arive muliderakona, ni atkureche uvunaita, tia siku feche ni viveranana. Moa mbola misy zavatra zao. Mirary asara-manitra feno ny fanatrehan'Andriamanitra, manitra ny fanatrehan'Andriamanitra ho antsika malagasy tsy ankanavaka.
mirary ny fahenoana ny feon'andriamanitra ho an'ny mpitondra ary ho an'ny vahoaka malagasy satria izao fioboana izao no tonga dia tsy tongatonga ho azy misy tian'andriamanitra tenenina mirary mba hanasitrana amin'ny firenentsika nia izy amin'ny aretina izay hatrany amin'ny fakany ny kolikoly ny tsy firaisan-kiny eo amin'ny samy malagasy ka raha anjiny enimpolo taona manaraka ny firenentsika dia mba hanana fanjakana hampanjaka ny fahamarinana atokisan'ny vahoaka ary ho fitaratra sy modely ho an'ny vahoaka malagasy. Miarahaba ny malagasy rehetra avana namana rahavavy anada maneran-tany eto Madagasikara tratry ny asaramanitra amin'izao na tsaratsika ny fahempolo taona ny fahaleovantenan'ny Madagasikara izao dia faly tokoa zahay Vera Neveson sy reto namana mpiara-miasa mahafinaritra amiko reto miarahaba antsika rehetra ary mino afa hitahy antsika tokoa Andriamanitra androany dia mahafaly anay indray ny hiaraka hira aminareo anolotra hira izay izay tsy ataontsika hoe hira tsotra fa hira vavaka ho an'ny firenena izy ity moa dia hira men'Andriamanitra manokana atao anatin'ny fotoana sarotra izay nilalovan'ny firenentsika nandritra izay fotoana izay dia hisoratsika ny Andriamanitra noho ny amin'izany Madagasikara dia fantatsika loatra fa dia firenena nosy izay notahian'Andriamanitra manokana tamin'ny arena voajanahary amin'ny zava-boary maro samihafa na zava-maniry izay tsy hitantsika any amin'ny toerana na firenena hafa kanefa dia hitantsika eto amin'izao firenentsika izao arena kibon'ny tany arena maro izay tena hoe tokony hitahian'Andriamanitra rehefa nitahian'Andriamanitra izao firenena izao kanefa rahantsika mahalala sy mahafantatra fa mbola anisan'ny firenena sahirana ihany isika ary Andriamanitra dia niteny hitantsika amin'ny Kolosianina toko 1:12 hoe fa atao aminy no nahariana ny zavatra rehetra any an-danitra sy tetỳ ambonin'ny tany dia ny hita sy ny tsy hita ny fiandrianana ny fanjakana ny fanapahanana fahefana izy no nahariana ny zavatra rehetra sady ho azy izany sitrak'Andriamanitra no nanome izany rehetra izany ho antsika Andriamanitra koa no mametraka ny mpitondra antsika eo amin'ny toerana misy azy aoka naikiny izany ny fotsika sy ny saintsika kanefa Andriamanitra koa dia miantso atsika izany fisondrotana izany fahafatsika anatin'ny fantrana izany ka tonga ny Madagasikara ho firenena tena ho voatasy anisan'ireo mandroso dia mitaky anefa atsika rehetra ho mpankatohan'Andriamanitra sy tena hibebaka marina koa maneke hiala amin'ny ratsy maneke hibebaka hiala amin'ny faharatsiana dia hiaino ny vavaka ataontsika tokoa Andriamanitra ary hitany izao firenena mamintsika sy malalantsika izao izy ny dia niteny ao amin'ny fantatsika loatra ao amin'ny tantara faharoa toko 7:12 hoe fa raha ny oloko izay nantsony amin'ny anarako no ho avy anetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra ao ka amelanelony ary hahasitrana ny taniny ka dia andeha ary ataontsika vavaka izany iray izany ary dia andesika hivavaka hifona ho an'ny malagasy ho antsika ho an'ny ankohonana rehetra dia hiverina amin'Andriamanitra ary dia hiaino sy hanasitrana antsika tokoa izy From
mitondranay sy ireo manam-pahefana makasionao sy omefaendre andeha mahitsy eo aminao anaky otarinao zay vahoakanao itodika aminao omamelary elokay ametrafo izay wanyamiliza muzay Jesu Ie, mbola misaotra ny veritsika amin'izany fiderana zany, zany hira vavaka izany. Tena misaotra ny tompontsika satria manana mpanakanto tena hoe omeny Jesosy talenta miaraka amintsika amin'izao fotoana ohatran'izao dia amin'izao fotoan'izao dia te hisaotra an'ireny mpanakanto rehetra ireny izay eto amin'ika mafy fiderana izay mandray anjara mitakarivam-piderana satria miara-miasa tena hoe ampitiavana be mamaly ny antso dia tena te hisaotra anareo rehetra izahay amin'izao fotoan'izao fa tena hitan'ny tompo ny fonareo Andriamanitra ny hamaly fity ary araka ny ten'Andriamanitra tsy ho foana fikelezanareo aina fa tena hoe hitan'Andriamanitra dia te hisaotra anareo rehetra rehetra izay mandray anjara ary izay te handray anjara dia fa hisaorana sahady amin'ny takarivam-piderana izay isaky ny asabotsy eto amin'izao ika mafy fiderana izao dia ampatsiahantsika rehetra ny atokantrano hoe misy foana ny takarivam-piderana manomboka amin'ny asabotsy izao dia mbola mitohy hatrany satria maro be ny mpanompon'Andriamanitra, maro be ny mpanakanto izay efa omaniny hiaraka hideran'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Dia amin'izao fotoan'izao tsika dia manohy ny fotoana hatrany misy mpanompon'Andriamanitra hanao fizarana amin'izao fotoan'izao tena omany ny fonao sy ny sainao sy ny fanahinao fa mandondona amin'ny fonao Jesosy Kristy ary mbola te hiasa amin'ny fiainantsika izy androany izy mbola te hiteny amiko sy aminao indray dia izao tsika dia handray ny mpanompon'Andriamanitra ka mira tsy mba zafa hitondra ny fizarana ho antsika nda ho antsika hiaino an'izany. Finaritra. Eny ary miala tsiny fa direct moa tsika zao misy olana kely ny kirakira teknika amin'ny afatra zay tokony raisitsika androany tena hoe karakarain'ny teknisianina ny momba an'izany fa amin'izao fotoan'izao tsika dia iomana iomakomarana kely tsika amin'ika rehefa avy eo tsika tena hiara-ika daholo tsika rehetrarehetra afaka tena hoe malagasy rehetrarehetra naiza misy anao hiara-ika fa zao zany dia
anao répétition kely tsika alefa tsika compte rebours de akaika atsika de ataotsika zany rehefa avy eo efa nifanarahantsika mivalora latsakafe fanitsidiso fa de lasa zao ho ataotsika le ika miaraka amin'ny compte rebours lasary anao alika amizay ary tsika efa vonongonina ve anao alefa tsika raha compte rebours telo roa ray aotra Madagascar en Christie Madagascar en Christie Madagascar en Christie fa tsy maninona fa zao tonga dia afaka miakatra ihany ny filotsika tonga dia afaka miakatra ihany ny fijerytsika tonga dia efa mahitsika hoe jesosy any amin'ny raha lanitra jesosy ho avy tsy ho ela tenene ho avy ny mpanjakanay I
Ie dia mbola faly miaraka amintsika tsirairay avy ny tokantrano amin'izao fotoan'izao ifampizara ny tenin'Andriamanitra tsika dia fantatsika tsara ny teny hoentina amin'izao fankalazana ny faha-enimpolo taona ny fahaleovantenan'i Madagasikara zao dia ny fifankatiavana tenin'Andriamanitra izay nizaraina tamintsika hitatsika teny amin'ny afisy teny dia le hoe en Jean 3:11 hoe ny anaran'i Jesosy le tapany faharoa hoe tsy maintsy mifankatia isika. Tena hoe Andriamanitra tena miteny amintsika hoe tsy maintsy mifankatia izany hoe ordre avy amin'Andriamanitra le izy. Ohatran'tsika manana ray ao an-tokantrano manana discipline tsika rehefa miaraka amin'ny ray aman-drenintsika dia tsika efa nisafidy miaraka amin'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra itsika. Dia androany Andriamanitra tena manome an'izany teny izany ho antsika tsirairay avy ho an'ny malagasy rehetra fa tsy maintsy mifankatia isika. Ary tena hoe izany ny rian'Andriamanitra amin'ny malagasy tena hoe faly Jesosy Kristy raha tsy misy intsony ny fizarazarana ara-pinoana, tsy misy intsony ny fizarazarana na inona kajim-piainana misy anao androany Andriamanitra tsy mijery an'izany intsony fa tia ny hoiray tsika rehetrarehetra. Tian'Andriamanitra tena hoiray tsika rehetrarehetra midera sy mankalaza ny anarany satria Andriamanitra ray ihany no ivavahantsika. Dia androany tsika andao tena tononontsika eo anatrehan'Andriamanitra mihitsiny fa izany no tanteraka amin'ny Madagasikara tsy maintsy mifankatia isika. Izany hoe tsy maintsy ho ataontsika izany zavatra satria izany ny sitrapon'Andriamanitra tonga ho an'ny malagasy androany. Dia misy tenin'Andriamanitra izay fantatsika ny amin'ny Filipianina 2:2 any hoe mba iray fo, iray saina, iray hevitra. Izany tena tian'Andriamanitra koa ho amin'ny malagasy androany ninona hevitra manasaraka atsika rehetra dia ho fafan'Andriamanitra izany raha manaiky tsika ny hamafa ny momba antsika. Aoka tsika tena hihetra tanteraka manoloana ny hafa, aoka tsika tena anana considération ho an'ny hafa, ninona zavatra finoana misy anananao tena hoe Andriamanitra te hamafa an'izany androany. Andriamanitra te hanalanao amin'izany toerana izany androany fa tiany ianao hijery ny hafa koa, tiany ianao tena hitia ny hafa. Ninona zavatra mety araka ny tenin'Andriamanitra izay madio am-po no mahita an'Andriamanitra. Androany koa Andriamanitra te hanasanao fa raha misy olona mety manana alahelo aminao, raha misy olona mety nampalahelo anao dia manasanao tena andana manatona an'ilay olona, manasanao tena andana hanatony ilay olona dia tena hoe mangataka ny famelan-keloka ianao, tena hoe mifona eo anatrehan'Andriamanitra fa tsy tian'Andriamanitra ny fisarahana, tsy tian'Andriamanitra ny fifampiadiana fa tian'Andriamanitra tsika ho iray araka ny tenin'Andriamanitra izay fantatsika mba ho iray ihany izy rehetra. Izay ny tian'Andriamanitra ho an'ny malagasy rehetra ka na avy any atsimotsika, na avy any avaratritsika, na avy any atsinanantsika androany manomboka androany amin'izao ora sy fotoana hitenenantsika izao dia efa iray daholo ny malagasy, efa iray daholo ny malagasy. Tononontsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany androany fa efa iray ny malagasy rehetra. Aoka tsika tena hitoetra amin'izany androany hamafa izay lompo rehetra tena anatin'ny fontsika aty, izay rehetra mety ratram-po rehetra androany fahafahan'ny ran'i Jesosy Kristy izany androany fa tena amin'izao ora izao tsy fantatra hoe raha mijery montre ianao amin'izao any amin'ny toerana misy anao any jereo ny ora fa amin'izao voafafan'Andriamanitra ny helontsika rehetra amin'izay fisarahana rehetra efa vitan'Andriamanitra tamin'ny hazo fijaliana ny fahotantsika, efa vitan'Andriamanitra tamin'ny hazo fijaliana ny aretintsika fa androany Andriamanitra mitondra lalam-pandresena vaovao ho an'ny Madagasikara dia ny fitiavana izany, ny fifankatiavana izany ho an'ny malagasy rehetra. Dia tena manasa anao raha ny tokantrano ianao dia tena hitondram-bavaka an'izany tsika rehefa avy eo dia tena andohalika ao anatrehan'Andriamanitra tsika mba hanjaka izany fa tsy ho tonono ny vavantsika fotsiny fa tononontsika ampinoana ny firaisan'ny malagasy rehetra, ny fifankatiavan'ny malagasy rehetra ka tsy misy fisarasarana intsony ho an'ny firenentsika. Dia tena tononontsika androany hoe Madagasikara ho an'ny Kristy, Madagasikara iray sy mifankatia. Saotratsika rehetra dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany tena tsara ny tompontsika fa tena velona Andriamanitra dia tena iaino anaty fifankatiavana antsika dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Fiadanany tompony. Madagasikara ny Kristy, malagasy ray sy mifankatia. Madagasikara
Vonimbonina amizay ve tsika vonimbonina amizay ve tsika tonga ny fotoana ny fanomezantsika amin'ny valora latsakafo efany hoe hika amizay tsika malagasy rehetrarehetra naiza misy anao fotoana amizay zao aoka tsy ho atao fotsiny ho hika fotsiny izy fa androany izy aniza iteny an'izany de tena ino an'izany atao-pony mino anao zavatsy Jesosy zao de zao hikitsika zao any Kristy Madagasikara ndao iray ndao ifankaty ikika mafarak'izay herinao ianao deklarenao eo anatrehan'Andriamanitra zany hoe ianao aloha akan'izay décision zay ary mino an'izany ny firenena lasa zao sy tsika compte à rebours naiza misy anao de ndao iray saintsika malagasy rehetrarehetra lasa zao lasary anao alika amizay ary tsika efa vonimbonina ve ianao alefatsika raha compte à rebours 3 2 1 aotra Madagascar en Christi Madagascar en Christi Madagascar en Christi eny de tonga tokoa fotoana andao tsika hiaraka mbola amerina zany hika izany hika tena ho tanteraka satria ny fanehoana ny finoana foana ny tena zava-dehibe mila tononona raha ny tenin'Andriamanitra dia voalohany teny voalohany andao ambaratsika ny teny anatin'ny firenena Madagasikara ny Kristy malagasy iray sy mifankaty lasary anao alika amizay ary tsika efa vonimbonina ve ianao alefatsika raha compte à rebours 3 2 1 aotra Madagascar en Christi Madagascar en Christi Madagascar en Christi fiadanany ry jarinjaka de faly miarabantsika rehetrarehetra tsy ankanavaka nahatratra izao asaramanitra izao fa 80 taona ny fahaleovanteny zay isaorantsika an'Andriamanitra fa izy no antony zavatra rehetra arak'izany de sotra azy manokany eto ihany koa satria izy no nanome fahasoavana izy no nanome tolotsaina na havitana nanoratra ny miriny zay marotsika tany atokantrano no nanontany hoe iza no miraniry Madagasikara efa ny Jesosy iza no namorona ny riny de averiko fa izy Andriamanitra namorona fa izao fitaovana fotsiny ihany manarakarak'izay ihany koa de misy ny dimy rindra zay nampianariny diarin'ny Kristy zay isaorako manokana ihany koa dimy rindra mahafinaritra be mino fa mpinamana fikambanana ny tao atokantrano efa mandefa video any amin'ny alalan'ny pejy ny hika mafy sy fiderantsika rehetrarehetra de hiara iderintsika hiara anditsika hiara ikitsika Madagasikara efa ny Kristy malagasy iray sy mifankaty Madagascar, izy no tompo sy mpanjaka, izy no tompo ny lapa Madagascar, rehefa ny Jesosy Madagascar, rehefa ny Jesosy Jesosy efa anao Madagascar, izy no tompo sy mpanjaka, izy no tompo ny lapa Madagascar, rehefa ny Jesosy Misauran Jehovah ri Malagasia
mandrakizay ikadananavy aminao kosa tomporainay mandatainay mba irotsaka amin'ny tsirairay Madagasikara efan'ny Jesosy efanao Madagasikara izy no tompo sy mpanjaka izy no tompo ny lapa Madagasikara efan'ny Jesosy Madagasikara efan'ny Jesosy efanao Madagasikara izy no tompo sy mpanjaka izy no tompo ny lapa Madagasikara efan'ny Jesosy Mifali mandrakariva ary malagasy avako mirafy iram-baovao any Jehova hehe eno iaho hoe mifali mandrakariva ndao ary ninninny trano defa azo antoka ny hoavinao tanny finone fa ny lanitro mano firenena miavaky anao Gasikara boka Misaoran Jehova ry Malagasy Misaoran Jehova misaoran ny anarany masina Misaoran Jehova ry Malagasy Misaoran Jehova misaoran ny anarany masina Misaoran ny anarany masina Misaoran ny anarany masina Misaorantsika ny tompo mahita anao an-tsaina zany nareo menakavy kely fe tena niika mafy ary niara-nandiha ihany koa antenaiko so de matiantoka be amin'izany ianao raha ohatra ianao mbola tsy nandiha teo amin'le hira manaraka mialatsiny be mihitsy aloha isika mialatsiny be indrindra fa tokony nisy an'ilay fizarana tenin'Andriamanitra niarantsika tamin'ny mpanompon'Andriamanitra Kamira Tsimbazafy teo fa misy olana ny fisiana vesatra loatra de tsy tafalasa fa manana fandamina ny tompontsika de andaontsika aloha toizantsika ny fiderana de andao mahatsiaro miika mafy andiany voalohantsika tsofy ny Anjomara ry Gasikara zay tsy misy hoe mipetraka izany tsontsony mihitsy zao fa mitsangana midera atao vitany manodidina mihitsy hoe misy mpanompon'Andriamanitra ao amin'io tranonareo io te hideran'ny tompo lasitsika ary Malagasy maro nandray ny filazantsary maro tiragasy niady tsara Madagasikara Malagasy no manandratra ny fiderany mozika gasy no any firany itsenananao hoe le tompony fazavany Jesosy mandroso amin'ny tanàna Sofiny Anjomara ry Gasikara velarina mana Madagasikara idirany tompontsika amponinay Madagasikara Sofiny Anjomara ry Gasikara velarina mana Madagasikara idirany tompontsika amponinay Madagasikara
manatreane eo ambony gasy ny fiarany fanekehane ozana borike fitondrany voninahine ie Madagasikara malagasy no manandratra ny fiderany mosika gasy no any firany itsenananao hoe le tompony fazavany Jesosy eo mandroso amin'ny tanàna sofiny anjomarany Gasikare velany lambana Madagasikare idirany tompotsika vonina Madagasikara sofiny anjomarany Gasikare velany lambana Madagasikare idirany tompotsika vonina Madagasikara Madagaskaran Kristi Malagasy ray sy mifankaty. Isa eny ary fa dia nafinaritra tokoa iny ary nitanterahana arabaky teny mihitsy le hoe tsofiny Anjomara Gasikara taona maro taty aoriana dia tsapa tokoa hoe tsisy tonga ho azy ny hira rehefa tarihan'ny fanahy fa tena misy taonany daholo ny zavatra rehetra. Ny hira anankiray izay mbola hainontsika dia hira tena mbola fantatry ny rehetra ihany koa hira vavaka Madagasikara ho an'ny malagasy ho an'ny Madagasikara hirandrina Ramamonjy zany hoe tsy tena izy aloha nanao azareo fa zareo namerina ny izy tamin'ny endriny mbola azo lazaina hoe manana ny toerany tsara ary hira diso alefatsika foana zany hoe alefatsika foana rehefa fotoana toy izao dia anisany manana anjara amin'izany koa ny IKMA sy Fiderana tena hoe andeha hiarahana miaino izany hira izany Madagasikara ho an'ny malagasy kosa ho an'ny Madagasikara nosy tanindrazana. Miarabantsika natratry ny asaramanitro atolotra ianareo la hira diso fatatsika loatra hoe nosy tanindrazako. Madagasikara any Kristy malagasy ray sy mifankaty. Nosy tanindrazako zay navelany razako hafoko anao nirako ny mavaka sy kiarako ny hono masina no valampari mamefiny foko rehetra fankaty tsy ampisaraka ny malaka sy miaraka andriamanitro mitai ty tanina ity tany
izay nomenao anay olovany taranaka Madagasikara hoany malagasy malagasy kosa hoany Madagasikara Nositanin-drazako zay navelany razako afoko anao ny rako ry Madagasikarako ny ranomasina no valapary mamefiny bokory ety fataty tsy ambisaraka ny malaga sy miaraka Andiamani trometai ity tanina ity tany izay nomenao anay olovany taranaka Madagasikara hoany malagasy malagasy kosa hoany Madagasikara Ie mbola faly hatrany amin'izao raha sy fotoana izao tapitra ny fotoanantsika androany fa tsy adinontsika ny fotoana amin'ny valo izay rahantsika mivavaka tonga amin'izany fotoana izany tsika androanaka ny tenin'Andriamanitra mifalia mandrakariva mivavaka aza mitsahatra misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra amin'ny Kristy Jesosy ho anareo misaotra ny Jesosy tsika tamin'ny fotoana rehetra misaotra ny Jesosy tsika tamin'ny fiderana rehetra izao tsika dia tonga amin'ny fotoana ny vavaka dia manasa tsika rehetra hiaraka hivavaka indray amin'izao fotoana izao hoe daholo ny ankohonana rehetra ndao tsika hiaraka hivavaka amin'izao ora sy fotoana izao ndao ary tsika hivavaka manasanao hivavaka tsika amin'izao fotoana izao dia ny mpanompon'Andriamanitra izay voatendry amin'izany no hanompoka ny hivavaka ndao ary tsika misaotranao zahay ry Andriamanitra eo fa noho ny fahasoavanao lehibe dia ndreto zahay mpanomponao mpiara-miasa rehetra miray saina miray fanahy mivavaka ho an'izao firenena malagasy misy anay izao dia Madagasikara ry Andriamanitra eo androany zay dia miaraka mivavaka ka dia manolotra an'izao Madagasikara zao mba ho an'i Kristy ary miaraka mivavaka ihany koa zahay mba atonga ny vahoaka malagasy rehetra atonga ny fiangonana kristianina rehetra mba tena ho fiangonana tena miray ary mifankaty satria mino zahay fa ao anatin'ny firaisana sy ny fifankatiavana dia anao hetsika lehibe amin'ity firenena malagasy amin'ity Madagasikara nosy malalanay ity anao ka hitondra famonjena magaga tsy takatry ny saina atonga zao firenena izao ho afaka amin'izao olana mianjady amin'izao nandrisy ny taona maro ary mba tonga zao firenena malagasy zao isandratra tokoa ary miandrandra zany izay voakanao ry Andriamanitra tsara indrindra mpanao tsara ka dia misaotra izahay satria mino izahay mino tena minao fonay izahay fa ianao dia Andriamanitra miaino ny vavaka zay ataonay ary amin'izao taona diavinay zao Madagasikara ho an'i Jesosy Kristy ary ny kristianina rehetra tena mifankaty ary tena miray miaraka amin'ny Kristy Jesosy misaotra ry Andriamanitra io omenanao ny dera mihaja
ary ny voninahitra anio ampitso ary mandrakizay amin'ny anaran'i jesosy amen. Indrezana falitsika tonga eto amin'izao fotoana izao narapaly kanefa fantatritsika amin'izao fotoana izao fa misy ny aretana mandripaka eran'izao tontolo izao. Dia hozy izy aminao hoe ndao tsika hivavaka, ndao tsika tena andray ny teny nataon'Andriamanitra atsika ho sitrana. Anisan'izany ny teny eo amin'ny Jakoba 5:4 hoe ko mifanaiky helika ianareo ary mifampivavaha mba ho sitrana ianareo. Ny fiasan'ny fivavaky ny marina dia mahery indrindra. Mino fa tena fivavaky ny marina no asandratra miaraka aminay ankehitriny ary tena ho sitrana ny firenentsika amin'ny aretina ary ho sitrana ny malagasy rehetra, ho sitrana izao tontolo izao ary nasain'ny tompontsika hoe mba hiaraka hivavaka, hifampivavaka mba ho sitrana. Fa izao hoe mila mifamela heloka isika. Anisan'ny teny nentina teto foana hoe mifankatiava, tsy maintsy mifankatia isika fa mifankatia isika raha mahay mifamela heloka. Ka hivavaka tsika izao andao hifony amin'Andriamanitra aloha. Tompo Andriamanitra eo, tena mifona aminao izahay. Fa matoa nisy zao arety mandringana izao dia fantatra fa mety ny zavatra tsy mbola vitanay ny famelan-keloka. Ny famela-heloka ve zay teo amin'ny praitapo, ny famela-heloka ve zay tao amin'ny ankonana, ny famela-heloka ve zay ho an'izao tontolo izao, ny famela-heloka ve zay tompo mifona aminao zay raha mbola nisy zavatra tsy vitanay. Ka ankehitriny dia mamelanay tompo. Tena ny teny ianao hoe rehefa mivavaka dia hoe mamela ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, mety tsy vitanay izany. Matotongo izao ary manerana an'izao tontolo izao. Jesosy ianao ilay voakapoka mitondra ratra maro mba hanasitranana anay. Tena jereo izahay, rakofy amin'ny ranao izahay mba tena ho ihany izao arety mandringana izao. Jesosy ianao ilay niran'Andriamanitra rafa, ilay manasitrana amin'ny fomba tsy takatry ny sainay, ianao no antsonay anasitrana ny taninay amin'izao arety mandringana izao. Eo koa ireo mbola marary tratran'izany aretin'izany. Tena tononona amin'ny anaranao Jesosy Kristy, ny herinao, ilay fanahy masinao, ilay finonanao dia mba tena ho tanteraka amin'izy ireo. Tongava arak'izay inonao ozy ianao, isak'izay manasitrana ianao, tongava arak'izay inonao. Dia tena hoe ino ireo tompo, fa ianao ilay mpanasitrana, fitaovana ny dokotera, fitaovana ny fanafody, fitaovana ny mpitondra, fitaovana ny fanjakana. Fa ianao ilay Jesosy Kristy izay nasandratray androany, izay nasandratray anio no tena inonay fa mpanasitrana dia mivavaka izay ho an'ireo marary. Tena hositranao amin'ny fomba mahagaga, mivavaka izay ho an'ny firenenay izay mankalaza fa 80 taona ny fahaleovantena, hositranao amin'ny fomba mahagaga. Dia ho toa aminay ny Salamo 1:9, 5:20 manao hoe iantso ahy izy dia hamaly azy aho, eo aminy aho raha ory izy, hamonjy sy hame voninahitra azy aho. Dia ho tanterao izany tompo fa miantso anao izahay ary tena tianay ianao tena hoe ho feno voninahitra ny firenenay. Dia misaotra Jesosy satria fantatray fa ny Covid tsy avy aminao, fa ny Covid dia resinay ary mpandresy izahay satria miaraka aminao. Dia amin'ny anaranao nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Sampini
io misaotra anao zay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao ny amin'ny fahasoavanao mbola omenao zao fotoana zao ivavahana ho an'ny Madagasikara mahakasika ny resaka kolikoly. Misaotra fa nahatratra ny fahaimpolo taonany fahaleovan-teny zay misaotra ny amin'ny tantananao Madagasikara hatramin'izay. Ankehitriny zay mivavaka manokana ho an'ny firenenay mangata mpamelana aminao izay raha io ny amin'ny kolikoly izay nanjaka teto amin'ny firenena hatramin'izay. Natany amin'ny resaka fitsarana, natany amin'ny resaka fananantany zany, natany amin'ny resaka militaire sy ny sisa, natany amin'ny solombavam-bahoaka any amin'ny sehatra rehetra any amin'ny commune. Ifonanay aminao zany, ifonanay aminao reo fausse déclaration rehetra izay natao teto amin'ny firenena, reo entreprise rehetra izay nanao an'izany. Ifonana aminao ny tany amin'ny douane rehetra, ny resaka kolikoly ifonana aminao. Fa ankehitriny miverina aminao araka ilay teninao hoe raha ny olona izay natsoina amin'ny anarako no ho avy anetry teny hivavaka hiala amin'ny ratsy fanaony dia haino any an-danitra ianao. Noho izany teny zany indrindra no angatanay fonana famelan-keloka Andriamanitra ny amin'ny tsy fahamarinana izay nisy teto amin'ny firenenay. Fa amin'izao fotoana izao zay dia vonona iova izahay rehetra. Dia manonona izay amin'izao fotoana izao hoe mipotipotika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy reo fanahy kolikoly izay manjaka any amin'ny sehatra rehetra, reo kolikoly izay manjaka any amin'ny sehatry ny passation de marché public, ny any amin'ny kolikoly any amin'ny commune, ny any amin'ny fitsarana, ny any amin'ny fananantany, ny any amin'ireo haute sphère rehetra, na reo kolikoly ngeza zany, ary indrindraindrindra koa na ireo kolikoly izay misy any amin'ny fiangonana tsirairay avy. Potika ny fanahy kolikoly, vahoaka ny fahamarinanao no anjaka eto Madagasikara. Dia tena ho tanteraka tokoa Andriamanitra ilay hoe amin'ny fahamarinana manandratra firenena. Dia tonononay ny fisandratana ho an'ny Madagasikara satria manjaka ny fahamarinanao eto amin'ny firenenay. Dia ho maro ireo kristianina hijoro any amin'ny sehatra rehetra hampanjaka izany fahamarinana izany. Misaotra ray zanaka fanamasina fameno ny divavaka tenao. Amen. Ny antom-bavaka anankiray izay hoentintsika ihany koa anatin'izao fanamariana ny fahenimpolo taona ny fahaleovan-tena izao atao anatin'ity fandarana ika sy fiderana ity dia manoloana ny fahantrana izay misy eo anivon'ny firenena. Amin'ny lafiny maro izany fahantrana izany, na fahantrana ara-toekarena izany, na fahantrana ara-panahy izany, na fahantrana ara-toetsaina izany. Ary izay indrindra ny tena olana miteraka ny fahantrana eto amin'ny firenetsika dia ilay fahantrana ara-panahy sy ilay fahantrana ara-toetsaina dia manjary misy fiantraikany lehibe ho amin'ny toekarena izany. Ny tompo no afaka mahay manovo, ny tompo no afaka mahay manarina, ary ny tompo no afaka mampiasa antsika kristianina manoloana izao fahantrana misy eo amin'ny firenena izao. Favaka isika. Andriamanitra misaotra anao izay raha mbela amenao tombonandrom-pahavelomana mametraka ny fiainan'ny firenenay. Isaoranay anao nanaovanao anay malagasy, isaoranay anao nanomezanao an'ity nosina ity tena rena sarobidy, na ny an-dranomasina, na ny an-tanety, na ny arena-kibon'ny tany, na ny olombelona. Misaotra anao zay amin'izany arena izay omenao anay izany. Misaotra ny amin'ny are-pahasoavana isin'ny fiangonana maro eto amin'ity firenena ity, ny fahafahana malalaka mitoro ny filazantsaranao, kanefa mifona aminao zay Jesosy eo. Mifona aminao zay satria raha nataonao zay tahaka ny olona tao amin'ny Saedena mba anjaka amin'ny zavaboary dia toa manjakazaka no ataonay. Mifona aminao zay raha natao hitantana ny arena izay omenao mba ho fanasoavana ny manodidina anay, ny ankona anay, dia toa laninay sy pitehanay
ary nyrendrarendra ny mameno ny fiainanay malagasy mamindrafo mamela heloka Jesosy amin'ity firenena ity fa to mantra eo ambonin'ny arena tokoa izahay dia mangataka aminao zahay ho an'ny kristianina voalohany indrindra mba ahatsiaro ny teninao manao hoe miova ny fanaovazana ny saina mba hamatarana ho ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrahana ny marina fantatra fa tsisy mahay manova toe-tsain'olona fa ianao ihany ka izay kristianina manaraka izao fotoana izao dia mba handiny teny eo anatrehanao iova amin'izany atao hoe fantran'ny saina izany ka tsy karazan'olona tia mijery zavatra mihibo na miteny zavatra mihibo na maika hitanisan'ny zavatra tsy mety fa meo anay kristianina ny toe-tsaina miabo satria izany no are-pahasoavana omenao anay meo anay kristianina ny mahay mijery zavatra tsara ny amin'ny firenenay ka raha mitantara na miresaka momba ny amin'ny firenenay izay dia ny fahasoavanao ny famindraponao ny fahatsaranao no hoe ny ambavanay kristianina dia aza vela oloaranina fanozonana ny vavanay sy ny fomba fiainanay kristianina fa ataovy loharany pitahiana ny vavanay sy ny zavatra ataonay taio ty firenenay ity taio izay manana ndraikitra rehetra amin'ny fitantanana amin'ny ady amin'ny fahantrana mba tena omenao fahatahorana anao manoloana ny fikolokoloina ny fikajiana ny fampitomboana reny are-pahasoavana omenao ny firenenay reny atsangano indray ny fiangonanao ho fiangonana tena mijoro amin'ny fahamarinanao fiangonana tena mitaiza ny olona ho amin'ny fiainam-panahy fa tsy sanatria fiangonana hitenenana ratsy ny anaranao ajoroa ny kristianina tompo mba olona mpitondra vahaolana manoloana ny fahantrana olona mpizara zay soananany manoloana ny olona mahantra dia zany no mba angatahnay ka ny 80 taona manaraka izay ho diavy ny firenenay eny dia tsy azo kosehana indray ny tantara ny fahavelomana amin'ny kristianisme eto amin'ity tanina ity dia kristianina mitondra fahatsarana kristianina mitondra fitahiana kristianina mitondra vahaolana ary kristianina natao hanovany manodidina fa tsy hovainy izao tontolo izao ny famindraponao ane Jesosy eo no irinay ho an'ity firenena ity dia mba ho marina lay antsoantsonay hoe Madagasikara ho an'ny Kristy ho an'ny Madagasikara mba ho marina lay ikainay manao hoe Madagasikara ho an'ny Kristy kristianina mifankaty dia misaotra ny amin'ny famindraponao misaotra amin'ny zavatra ho ataonao amin'ity firenena ity dia mba tsy atory eo ambonin'ny arena izay fa higoka ny arena izay omenao anay na ara-panahy izany na ara-tsaina izany na ara-nofo izany misaotra Jesosy tompo manangana ny Madagasikara amin'ny alalan'ny kristianina rehetra amin'izay andraikitra sy ny toerana metranao azy manomboka amin'ny ankonanay ho voninahitra anaranao rery any misaotra Jesosy tompo amen. Tsika tsirairay avy isatokantrano isam-batan'olona tratra ny 80 taona ny
azotsika amin'ny fahaleovan-tena dia maniry soa indrindra ho antsika tsirairay avy sy ho an'ny firenentsika. Aleo tsika hiara hivavaka ho amin'ny famerenana indray ireo nosy manodidina izay atrehan'ny firenentsika ankehitriny. Hiara hivavaka tsika. Andriamanitra tomponay tsara indrindra, mitodika aminao manokana izahay amin'izao andro manokana ho an'ny firenena izao. Misaotra ny amina tratraranay ny faha-80 taona, nefa kosa mahatsiaro izahay hoe betsaka ireo fanamby sy ady atrehana eo anivon'ny firenenay. Ankoatra ny resaka fahantrana dia eo indrindra Tompo ny fitakinan'ireo nosy manodidina izay takinay malagasy ankehitriny. Ianao no miteny any amin'ny ohabolana 4:10 fa ny fahamarinana no manandratra firenena. Ianao no Andriamanitra ny fahamarinana dia ianao tokoa no ianteranay malagasy raha ohatra ka amin'ny lafiny ara-diplomatika na amin'ny lafiny ara-tafika na ara-toekarena dia resy izay malagasy. Fa mahatoky kosa izay hoe manana Andriamanitra mpiaro izay ary manana Andriamanitra mpia Madagasikara, dia ianao Jehovah Andriamanitra no angatahnay, anampy anay malagasy, anampy ny mpitondra anay, anampy ny sehatra rehetra, anetsika ny sehatra rehetra, hamerenana an'ireo nosy malagasy ireo ho an'ny firenenay, satria izay Andriamanitra dia matoky fa manana viana mazava ianao ho an'ity Madagasikara ity, ary fantatrao fa Madagasikara miaraka amin'ireo nosy manodidina ireo no ilanao hampandrosoana an'ity firenenay ity. Mangataka ary izahay ny intervention anao mba ahafahan'ny malagasy mamerina indray ireo nosy ireo, ahafahanay koa mahatsiaro fa raha misaraka aminao izahay dia tsy mahefa na inona na inona. Dia miasaraka ny fombanao Andriamanitra dia oka ho tsapanay kristianina, ho tsapanay fiangonana, ho tsapan'ny fikambanana rehetra, fa aminao Andriamanitra irery ihany no tokony anteheranay amin'ny fitakiana sy ny fanarenana n'ity firenena ity, fa tsy amin'ny lafiny ara-nofo na amin'ny ara-bola ihany. Dia matoky izay Andriamanitra fa ombanay ianao ary hanatanteraka ny sitraponao. Dia izany indrindra no tianay hapetraka amin'izao fidirana amin'ny 80 taona manaraka izao, dia nirotsahanao feno mamindra-fo mamelany elokay amin'ny zavatra izay nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Mivavaka izahay indrindra eo ihany koa ho an'ny mpitondra mba hiantehatra aminao Andriamanitra fa tsy handeha amin'ny herinay satria fantatray loatra ny fahalemenay. Dia meteza ihany koa hampivelatra ny firaisankina satria ao anatin'izany firaisankina ihany izany koa ny ahafahanay manamafy ny antso sy ny ady izay atrehanay ankehitriny. Dia misaotra sady rainy amin'izay valim-bavaka omenao, fa matoky izay fa Andriamanitra maheno sy mpamaly vavaka ianao. Ataonay indrindra izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Hivavaka isika tompoko ho an'ny firenena malagasy. Ry Andriamanitra andriananarinay, Aba rainay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny Tompo sy mpamonjy anay, no anatonanay ianao amin'ny fo madio, feno fanetretena, hitadiavanay amin'ny tavanao, ka anonanay fa mifona aminao izay, mibebaka aminao noho ny fahotany izao firenena izao. Tompo, Andriamanitra be famindrapo ianao, ary efa namela ny elokay noho ny raha ny zanakao izay nalatsany ho famonjenanay. Misaotra Tompo, atolotra ianao ny tera sy ny laza ary ny voninahitra. Vavaka izay Tompo, mba ho tahinao ny mpitondra an'izao firenena izao, manomboka amin'ny filoham-pirenena ary ny ambara tonga isan'isan'ny avy. Ianao amin'ny azo fahendrena amin'ny alalan'ny fanahy masinao, ka hiada-pinaritra izao firenena izao ary andeha amin'ny fahamarinanao. Mivavaka koa izahay ho an'ny mpitondra fivavahana rehetra, ho tarihin'ny fanahy masinao ka hifankaty, satria izany no ahafantarana fa mpianatra ao izahay fiangonanao. Mivavaka izahay ho an'ny ankonana tsirairay sy ny fianakaviana malagasy rehetra. Taio Tompo, ary omeo ny fahasambarana ka ho firenena sambatra
izao firenena izao. Ray masina, masina ianao. Itahy an'izao firenena izao ianao, ka hiaro an'izao firenena izao. Ampamirapiratra ny tavan'izao firenena, tavanao amin'izao firenena izao ianao, ka hamindra fo amin'izao firenena izao. Hanandratra ny tavanao amin'izao firenena izao ianao, ka hanome an'izao firenena izao ny fiatanana. Tononinay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny Tompo, fa Madagasikara dia an'i Kristy, ary Kristy dia an'i Madagasikara. Teneninay sy ambaranay amin'izao tontolo izao, fa hanao irery ihany ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mifampitantana Yaradarana Samsana Kanchamanija Samiwani Yandanija Yandaunamaku Sabunamana Hirefusi falaraka Haritsimba isaraka Lasagna fisica Samiafo fiavina Terayani awamini Sachisamia kunani Lasagna fisica Samiafo fiavina Terayani awamini Sachisamia kunani Ifandraitanana Iturifiavanana Kaniazu Ifrizalina Nularana Matiavana ni uluna Aminsami uluna Siaminaja Maichafi Fiavana Mifampitantana Miara-dalana Fasamizaraka Jamanitra Samiwani Yandanija Ilaunamaku Sabunamana Wirefusi famaraka Haritsimba isaraka Samia fisica Samia fiavina
fitiavana siaminaja manitra fitiavana siaminaja manitra fitiavana isika de misaotra indrindra tompoko mialatsiny fa efa tena reraka koa ngamba de tsy nandeha akory ka micro ko teo ialako tsiny be deaibe fa de tena misaotra atsika rehetra amin'ny fotoanandroany ny teny ateo hoe misaotra ny mpanakanto rehetra zahay a rijarinjaka sy ny ekipa rehetra nanatotosany dia ny solotena ny efitsika mamboipo ny tarika zara luciana vanelian a miura gabriela karina félicité a ny Joseph Dafy tarika TDL ny Ifalina Irina narindra i groupe ny Ivero narindra sy ny ekipany de Ivero sy ny ekipany Irija Rakoto sy ny ekipany rehetra nanatosa i Arlanto Rika tarika Andrina Ramamonjy ny Antsany Kristy tarika Fanilo tarika Mialy sy ny ekipa rehetra raha misy adiniko de aza misalasala tsika namako ampita iteny fisaorana fa ty anatinayna de adinay ara de tena nakasitraka izahay indrindraindrindra nareo mpanakanto zay nanatanteraka ny préenregistré tena miala satroka re tompo fa tena tsara de tsara ny zavatra nataonareo misy qualité be tena voninahitra Andriamanitra ary tena izahay voalohany zay mpikarakara no voakasika niaraka ndera taminareo de nampitainay tamin'ny vahoaka rehetra fa tena manana mpanompon'Andriamanitra zay te hanandratra hanome voninahitra Andriamanitra tokoa ny malagasy de tena mirary soa anareo zay ny am'izay asa fanompona mbola tanterahanareo any ary mbola hoaviny mbola fiaraha-miasa manaraka misaotra ihany koa ny ekipa rehetra ny Kamafy sy Fiderana na ny eto niaraka nanatosan'ity androany ty nareo zay tsy any ambadikany zay mikarakara ny mpanomana ny vidéo mpanao ny montage mpanao ny affiche rehetra ny mpanaparitaka ny diffusion rehetrarehetra
dia isaorana iny ekipa rehetrarehetra zay moa dia avy amin'ny toerana marobe tsy amin'ny toerana anankiray Madagascar la Réunion aty a Frantsa ny Suisse dia miaraka manatosan'izao misaotra ihany koa reo hainao manjery izay nandefa izao mivantana androany zao ny radio RVM, radio Loharano, ny RMK, radio fianaran-tsoa Jeso Fanasina sy izay adiniko fa isaorana re tompoko amin'ny zavatra rehetra mankasitraka anareo zahay misy adiniko very namako misaotra koa ny nandray anjara tamin'ny vavaka rehetra tao anatina fotoana fohy kely fa nanaiky nareo dia tena feno fankasitrahana izahay ary ny ray fo tao anatin'ny vavakantsika dia valim-bavaka no raisitsika mankasitraka indrindra tompoko dia tena mankasitraka ihany koa te hisaotra be dia be ny Kamira Tsimbazafy izay tokony nitondra ny fampianarana teo noho ny antony izay tena tsy miankina aminay fa noho ny fitaovana satria streaming ny ampiasaintsika zany hoe midiffuser amin'ny alalan'ny internet dia navesatra be ilay vidéo tsy nanana fotoana tsony zay nanamboatra anazy satria en plein direct dia ifonana be dia be re tompoko ny azonay atao tena mankasitraka izay ho apetraka eo amin'ny pejy ny fampianarana ary manasanao zay hijery izany vidéo nataony Kamira Tsimbazafy zany misaotra an'ireo ray aman-dreny niaraka nitondram-bavaka tokoa tahaka ny nolazainy itiany zay ny avy aty amiko sao dia mbola misy mbola fanampiny dia anamafy kely misy anamantsika ihany koa ray aman-dreny Marcel Léong izay tokony nanao ny fizarana teny ihany koa fa noho ny lafiny ara-teknika koa dia mbola tsy tonga taty aminay mihitsy moa le izy fa tena aomponay ianao ary mino zahay fa tena mbola ho avy koa ny fotoana afaka hanatanterahana an'izany isaorana manokana ihany koa i Deniji izay tena hoe nilofotra be koa hanatanteraka ny animation disque jockey izay tena nafana tena omban'Andriamanitra manokana ianao dia te hisaotra manokana koa ny vondronay artiste évangélique satria amin'ny alalan'ny association antsika ihany koa tena natonga antsika navitrika zany nanatanteraka ny fiarahana dia tena te ampahery koa zany ampahery ny rehetra mihitsy na ny ekipa ato amin'ika mafy fiderana tsy maninona tononoko manokana mihitsy ny sandratra tena hoe niezaka ny andry tiana fanatenana mamsoa vitana tena merci dia nivadika ihany koa tena nafinaritra ny fiarahana tahin'Andriamanitra tena tsy nandalo fotsiny ny 40 taona fa nametraka tena fiombonana isika tena karazam-piangonana karazana kristianina karazany be dia be tsika tena nampiseho tamin'ny fomba mivaingana fa tena iray isika ary tena hoe mifankaty ihany koa isika dia tahin'Andriamanitra voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny zavatra rehetra saika adinika ihany koa Yandi izay mpanao montage vidéo sy mpanao ny affiche na dia somary atsony mpanompon'Andriamanitra be dia be ary izy dia tsy misalasala mifanakalo zay any amin'ny tsy haiko tamin'ny ray maraina amin'ny roa maraina hoe afaka mbola tratra ve ity zavatra ity dia tena tsy misalasala mihitsy izy manatanteraka mba iresantsika fa tsika malagasy manan-karena mpanompon'Andriamanitra tahaka an'izany tsy ny mpitandrina ihany zay efa teny isaorantsika n'Andriamanitra na ny mpitarika fivavahana ihany zay tena fahasoavana fitahina ho antsika ny anananandreny fa misy mpanompon'Andriamanitra izay tsy mitondra titre fa tena manompo andro aman'alina dia isaorantsika ary tena mamerina tsy ho ampy ny fisaorana fa izao isy fiovana kely indray ny programantsika eto amin'ny Kamafy sy Fiderana raha nahatsiarontsika izay nanaraka hatramin'izay fetombohany izay tamin'ny efa 2 volana 3 volana ny rahantsika teto niaraka ny diran'ny tompo niaraka ny fanentana ary niazonay hoentina koa angamba dia tena nahatsiaro nahazo fitahiny izahay satria betsaka ihany koa no nanatanteraka ny tahaka an'izao fandefasana ny Facebook ary izahay ara dia misy miantso hoe ahoana ny fanaovana an'izao dia tena tsy misalasala zay mizara hoe zao ny azonareo atao amin'ny fiangonana misy anao amin'ny fikambanana misy anao any amin'ny sehatra fitorinao ohatraotran'izao dia tena tsy
salasala zay ny zaharany zany a nanome zay teknika azo anatsarana an'zany ary tena iderana ihany tompo satria lalana iray tahaka an'le hira nataonay faneva teo hoe tena iray ihany isika de tena iray ihany isika ho tohizana ny fiaraha-miasa nandritry ny 2 volana zay tamin'ny 1er mai no nisy ny fiantsony Rija Rasolondraibe ivavaka isaky ny amin'ny 7 alina nandritry ny 2 mois tsika tsy akijanona latsaka kely fotsiny a de niaraka ny vavaka teto ary tena misaotra anao mpandray anjary zay nana ianao zay nandefa vidéo nandefa audio ny fikambanana rehetra tena mankasitraka anao zay de ny zavatra ho ataontsika indray a de manomboka amin'ny herinandro indray a hijanona indray ny vavaka isaky ny amin'ny 8 fa ny zavatra ho ataontsika andeha hitady izay tena fitahina ny valim-bavaka indray ndao indray hotratrahana amin'izay ny valim-bavaka tsy hijanona hivavaka fotsiny tsika fa ndao hotrandrahana amin'izay nisy faminaniana be dehibe miparitaka any misy naharentsika misy valim-bavaka ny fiovanana nentin'ny fitondrana na ny fikambanana be dehibe mihitsy andao hotrandrahantsika fa efa miasa Andriamanitra ny Andriamanitsika de tsy lalo-dalovana fa mahare zany hoe efa reny ny vavakantsika hatramin'ny androany zavatra anetananay anao fotsiny izay ataonay rehetra reo a na zay tsy eto na zay miaraka aminao androany a de ny mivavaka miaraka amin'ny fianakaviana isan'andro zany ihany koa ny anasanay anao toy izy ny vavaka aza atsahatra fa mpamaly vavaka miainana zany valim-bavaka zany zay na de tsy toriana raha ny fitahina fa ny famonjena ny tena matery anay aloha ny anananao ny famonjena de ho azonao a izany rehetrarehetra zany avy eo ka anao ataontsika de anomana kely zahay a mandritry ny herinandro iny a alefatsika eo amin'ny pejy hoe inona ny fivoahany satria andefa amin'izay hoe hitrandraka amin'izay tsika inona ny fijoroantsika vavolombelona amin'ny vavaka rehetra nataontsika sy mbola ataontsika ny takarivam-piderana de tsy miova satria tsara mendrika ny oderaina foana ny Andriamanitsika isaky ny asabotsy zany a de mitoy a ny takarivam-piderana anomana kely zay a amin'ny lafony rehetrarehetra de ho diffusenay amintsika hoe tahaka an'izao indray ny fiovana eto amin'nika mafy sy fiderana ny vavaka isaky ny amin'ny 7 a de ho ajanontsika manomboka amin'ny androany fetim-pirenena androany niara-ny vavaka antsika malagasy tsy teto amin'nika fiderana reny ihany fa tany amin'ny sehatra be dehibe ny fiangonana ny fikambanana niara-ny vavaka ny tolonam-bavaka ny mpitondra fanjakana nisy nandray anjara tamin'izany vavaka izany de tena hoe andao indray hijery hitrandraka hoe aiza amin'izay ary le valim-bavaka na any amin'ny tokantranonao a na any amin'ny sehatra ny asanao a na ao amin'ny fikambananao a andao ifampizarana fa mampahery ny vavaka mety atomboka amina voalohany aloha le izy a afahantsika mijery zay rehetrarehetra reo hianatra an'izany hoe andao koa hijery fa mpamaly vavaka io Andriamanitra io de zay a ny fandarantsika ho alaminay a tahaka ny ahoana ny anovana anazy a de ho lazaitsika ny fandaminana rehetrarehetra fa Andriamanitra mahery efa mpandresy itsika efa niravaitsika ny manda efa nioraka foantsika fa mahery tsy miova ny Andriamanitsika de zay ny fotoanantsika androany a misaotra anao zahay a de ny voninahitra de ho an'Andriamanitra irery any de mirary soa indrindra tompoko a de tsy hoela ho avy indray ny fotoana iarahantsika sy ho aseho antsika ao anatin'ny pejy mirary soa indrindra tompoko inona famarana Madagaskara ny Kristy malagasy ray sy mifankaty Mifampitantana Yaradarana Samsanaka Chamanija Samiwani Yandanija Sabunamana Hirefusi falaraka Haritsimba isaraka La sabbia